Proclame la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer toi seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé. Nous a rachetés, mon Dieu. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any an. Tratran'ity andro androany ity indray an. Mbola nomen'i Jesosy fotoana izao sy ianao an. Nomeny tombon'andro izao sy ianao an. Isaorantsika ny Tompo lehibe. Ny ataontsika dia ny hisaotra ny Tompo an, satria mbola velon'aina. Mbola afaka manome voninahitra Azy isika dia izay mihitsy no tena hoe ilain'i Jesosy amintsika izany an. Zanany mahay misaotra Azy, mahay mankatò Azy. Andriamanitra Tompo be famindrampo any amin'ny avo indrindra ô. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra Tompo Ianao. Andriamanitra Mpanjaka Ianao. Midera mankalaza Anao izay. Midera manome voninahitra Anao izay. Satria tonga indray ny fotoana Jesosy ô. Hanandratanay ny anaranao. Tonga indray ny fotoana Jesosy hanomezanay voninahitra ny anaranao. Koa misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra lehibe Anao, tsisy tahaka Anao ary tsisy azo oharina Aminao. Misaotra Anao izay Dada ô. Misaotra Anao satria velon'aina izahay. Mbola afaka manome voninahitra Anao eto Ray ô. Ka isaorana Ianao, isaorana Ianao eram-po eran-tsaina, ny fombanao anay, ny fitantananao anay, Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, amin'ny asa rehetra omenao anay ho andraikitrinay. Isaorana Ianao izany satria izay mbola velona no afaka miasa, mikirakira, manao izay rehetra anjara sahaza Anao. Ka dia isaorana Ianao izany Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia, misaotra Tompo. Amen. Andeha hifona antsika, hibebaka amin'ny Tompontsika izay rehetra nataontsika nanohitra ny didin'Andriamanitra. Ianao fotsiny mijery dia hitanao hoe tsy mety ny fiainanao, dia hitanao fa misy fanarenana, misy mila fanamboarana ny fiainanao. Ka andao tsika hibebaka ao anatin'ny fibebahana ny Tompo no manamboatra antsika. Ao anatin'ny fibebahana Jesosy no afaka miditra an-tsehatra hanamboatra ny fiainantsika. Ka andao tsika hifona. Hifona eo aminy hanambara rehetra izay rehetra nataontsika. Hifonantsika eo aminy. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, mbola manantona Anao izay hibebaka Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Hibebaka izay Jesosy malala amin'ny tahotra rehetra izay mbola mangeja anay. Hibebahana eto anatrehanao. Vonona eto anatrehanao Jesosy manareo ny fotoananay lany tamin'ny zava-poana. Fona izay Jesosy satria fotoana tokony hiantsoana Ianao, hitadiavana Ianao. Nefa izay Jesosy ô variana any amin'ny namanay amin'ny filokana sy ny filibana. Fona Jesosy eto anatrehanao. Fona Jesosy ô. Jesosy ô. Ankehitriny izany revelenao satria tianao izahay Jesosy malala ka anarinao foana izahay Tompo malala. Koa indreto izay manantona anao mifona, manantona anao mibebaka. Finoana izay Jesosy ô. Ny amin'ny fombafomba, ny amin'ny fahazarana, izay tonga fotsiny izay hihaino. Tonga fotsiny izay nefa tsisy ovana, hibebahanay aminao izany Tompo malala ô. Bebaka eto anatrehanao ihany koa Jesosy ô. Ny amin'izay fombanay, ny toetranay, toetra tsy marina, toetra manendrikendrika, toetra miavonavona, toetra mitsara velatsihy, tsy ankasitrahanao izany rehetrarehetra izany hoy Ianao Tompo ô. Koa mibebaka izahay, mifona izahay mandohalika eto anatrehanao, mifona Dada ô, mamindrà fo, mamindrà fo aminay, diovy izahay Jesosy ô, diovy izahay ho afa-keloka, diovy izahay ho afa-pahotana. Diovy izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra Dada ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Tompo malala ô. Mifona izay Tompo ô. Ny amin'izay rehetra ataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Fona Jesosy ô. Fona fa niala taminao izay. Fona fa nivadika taminao izay. Fona Jesosy ô. Avereno aminao izay. Avereno aminao Jesosy. Tompo mibebaka izay, mibebaka izay, mifona izay Jesosy malala amin'ny fiteninay, amin'ny fihetsikay, amin'ny fijerinay, miavonavona ny amin'ny fonay mora misandotra, fonako eto anatrehanao. Hibebahako eto anatrehanao Ka mifona izay Jesosy Henoy ny fifonanay Jesosy Henoy ny fifonanay Dada malala. Fona izay Jesosy. Fona, fona izay Tompo. Mamindrà fo aminay. Fona ho an'ny izay rehetra nataonay tamin'ity andro androany ity Jesosy. Tamin'ny teny rehetra naloaka ny vavanay, tamin'ny teny rehetra nosoratanay, tsy nanome voninahitra Anao. Ibebahanay, ifonanay Jesosy. Ifonanay Tompo malala. Mba ho diovinao tanteraka, mba ho diovinao, mba ho sasanao Jesosy ô. Jesosy malala, hoy Ianao, izay mpanota dia tsy miditra any amin'ny fanjakana, ka izany italahoana eto anatrehanao Jesosy, mba ho isan'ny ho tafiditra izahay. Izany ibebahana i Jesosy malala. Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà ny helokay. Mamelà ny Haleloia. Fony izay Jesosy, fony izay. Henoy ny fivonanay Dada. Bao ditin-kazo manim-pofona ka hatrany aminao mivavaka ataonay ity andro androany ity. Vonanay nizakazaka naritra nataonay. Fony izay Jesosy. Fony izay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Fona izay Dada. Henoy ny fifonanay Jesosy. Henoy ny fifonan'ny zanakao Jesosy. Fona izay mitoetra anay ratsy rehetra. Fona Jesosy. Tompo malala ô, henoy ny fifonanay. Fonao an'ny fiangonanao Jesosy maneran-tany. Fonao an'ny fiangonanao Jesosy. Hoy ianao maloto ny fiangonana. Hoy ianao maloto ny fiangonana mila fanadiovana. Koa indreto izay mitalaho eto anatrehanao. Mitalaho eto anatrehanao. Mamindrà fo ny fiangonana. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo ny fiangonana. Mamindrà fo Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy mpihaino vavaka. Mpamely vavaka anay Ianao. Vohona Jesosy ho an'ny pasitera rehetra, ny evanjelista rehetra, ny diakona, ny mpiandry, izay rehetra atao hoe mpanomponao. Izay rehetra atao hoe mpanomponao. Jesosy ô, mitalaho izay mifona, mitalaho izay mifona, mitalaho izay mibebaka. Fona eto anatrehanao Jesosy, fona ho an'ny Malagasy rehetra, fona ho an'ny tanora rehetra. Fona Jesosy, fona ho an'ny fiangonanao, fona ho Fona zay Jesosy, fona zay Jesosy, fona ho an'ny firenenay, fona ho an'ny firenenay, ny amin'ny mpitondra firenena, ny amin'ny mpitondra anay Jesosy entinay eto anatrehanao. Fona Jesosy ô, fona ho an'ny Malagasy rehetra, fona zay Jesosy ô, mpiasam-panjakana rehetra, mpitandro filaminana rehetra, mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao Jesosy, mba hamindra fo Ianao, hamela heloka Ianao. Jesosy ô, henoy ny fifonanay. Jesosy ô, henoy ny fifonanay. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny ankohonantsika, hifona ho an'ny zanatsika, hifona ho an'ny ray aman-drenintsika. Be dia be ny zavatra nataon'izy ireo tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo, fa tsika no mitsangana mifona ho an'izy ireo. Tompo malala indreto izay mbola mifona ho an'ny ankohonanay, mifona ho an'ny zanakay, mifona ho an'ny ray tampo aminay, mifona ho an'ny ray aman-dreninay, Jesosy malala. Oh, Jesosy. Mangataka Anao izay Jesosy, hamindra fo, hamindra fo Jesosy, hamindra fo amin'ireo gonanay Tompo, satria Ianao dia mpamindra fo, mpamela heloka. Koa ankehitriny izay Jesosy ô, mangataka ny ranao, ny ranao hanadio anay, hanasa anay, ny ranao hanadio ahy Jesosy, hanomboka any amin'ireo ka hatrany amin'ny faladiana. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Lay rano zanak'ondry tsisy kilema Dada ô. Lay rano zanak'ondry tsisy kilema Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Rano Jesosy manadio ahy. Rano Jesosy manadio ahy. Rano Jesosy manadio ahy. Rano Jesosy manadio ahy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Ranao Jesosy. Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ao manodidina anay. Ny ankohonanay. Fianakavianay. Aoka ny ranao Jesosy. Diovina amin'ny ranao. Mila ny ranao zay Jesosy. Mila ny ranao zay Jesosy. Zay rano zanak'ondry. Jesosy malala. Ny ranao irery ihany koa no angatahanay hanadio Jesosy ô. Hanadio ny tenanay, hanadio ny ankohonanay, hanadio ny firenenay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao dia ran'olona marina. Ranao Jesosy ô, afafinay amin'ny tsy salama rehetra na aiza izao, na aiza na aiza misy azy, na any amin'ny hopitaly, na ao an-trano. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay, ranao manadio anay, ranao manadio anay. Ra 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 Ran'i Jesosy manadio ny tenanay manadio ahy ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao manadio ny tenanay manontolo mba ho tempoly masina izahay. Diovy amin'ny ranao. Aleloia. Aoka ny ranao nadio anay ka afaka ny fahotana rehetra Jesosy. Aoka ny ranao Jesosy hikoriana nadio anay tsirairay avy n'aiza n'aiza amin'izao fotoana izao. Ny ranao Jesosy hanomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ranao manadio ny masonay, ny lelanay, ny sofinay, ny fonay, ny tananay, ny tongotray. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Any amin'izao tontolo izao ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy, mila an'i Jesosy. Mila anao zay Jesosy ny amin'ny ranao. Mila feno ny ranao zay Jesosy. Aoka ny ranao izay mikoriana ankehitriny Jesosy ô. Hanadio ny toerana misy anay. Ny trano misy anay diovy amin'ny ran'i Jesosy ny toerana misy anao. Ny amin'ny chambre, amin'ny lakozia. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ilay mahery. Ranao Jesosy ilay mahery. Ranao Jesosy ilay mahery. Manadio manafaka ny fahotanay. Diovy afaka tanteraka zay Jesosy. Diovy afaka tanteraka zay Jesosy. Diovy adio tanteraka ny toerana misy anay Jesosy. Ny ranao ny toerana misy anay. Ranao anadio toerana misy anay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra ny fanadiovana amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao nafoinao ho fanavotana anay. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao. Alléluia. Amen, amen, amen. Efa avy nangataka ny ran'i Jesosy tsika teo. Hangataka ny Fanahy Masina tsika. Jesosy Mpahary ô, Hangataka izay ry Fanahy Nao Masina eto reto. Jesosy Mpahary ô, Hangataka ny Fanahy Nao Masina. Jesosy mangataka ny Fanahinao Masina eto eto. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra midina. Fanahy Masina hidina amin'ny toeranay tsirairay avy. Ilay Fanahinao Masina hidina amin'ny toeranay tsirairay avy. Fanahy Masina. Bitsiho izay amin'ity androany ity. Bitsiho izay Fanahy Masina ambarao izay tianao ambara aminay. Fa vonona izay Jesosy, vonona izay handray ny Fanahinao Masina. Koa mitenena aminay Fanahy Masina. Mitenena aminay Fanahy Masina. Mitenena aminay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, aoka ny sitraponao no tanteraka eto. Aoka ny sitraponao tanteraka eto. Dina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Ameno anay. Ameno anay manomboka any amin'ny ronay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahy Masina midina. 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 Fanahy Masina mamenoa. Fanahy Masina mamenoa. Fanahy Masina mamenoa. Ilay Fanahy mahen'Andriamanitra. Ilay Fanahy mahen'Andriamanitra. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay. Fenoy izay Fanahy Masina. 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 Midira mino anay. Midira mino anay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Mila anao izay. Mila anao izay. Fanahin'ny Ray ianao, Fanahin'ny Ray ianao, Fanahin'ny Ray ianao. Midira amin'ny Fanahy Masina, midira amin'ny Fanahy Masina. Ameno anay, ameno anay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina, Alléluia. Midira amin'ny Fanahy Masina. Yesoa, Fanahy Masina avia midina. Yesoa, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina mameno anay, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mameno, Fanahy Masina kariaba sakariaba, oriaba skaraba skarabaskera Fanahy Masina midina, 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 Fanahy Masina mamenoa, Fanahy Masina mamenoa, Fanahy Masina midina mino anay, midina mino anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, tariho izay, tariho izay. Tariho izahay, ilay Fanahy Mahen'Andriamanitra, midina meno anay, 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 midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, velombelomy izahay, velombelomy izahay, Fanahy Masina, midina meno anay, foano tsy avy aminao rehetra, foano izay tsy avy aminao rehetra, omboy ny nofonay Fanahy Masina, omboy ny nofonay Fanahy Masina, ka ny nofonay hietry, ny nofonay hangina, ny nofonay tsy hiteny, Fanahy Masina, omboy ny nofonay, omboy ny nofonay, fa aoka ianao hisandratra eto, aoka ianao hisandratra eto, aoka ianao hisandratra eto, ny anaranao hisandratra eto, ny anaranao hisandratra eto, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, velombelomy izahay, velombelomy izahay, fenoy izahay, fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, Fanahy Masina fenoy, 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 midina mino anay, midina mino anay, midina mino anay, Fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra amin'ny fanatrehanao, misaotra amin'ny fanatrehanao, haleloia. Hiditra amin'ny fiderana tsika. Haleloia. Attire-moi, toi. Tsiny Anao Andriamanitro, tsy misy ny toa Anao. Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao Andriamanitro, Koa misandrata Ianao. Fa manerana izao tontolo izao, tsisy hery matohitra Anao. Miankohoka eo anatrehanao, fa masina Ianao. Fa hatramin'izay ka mandrakizay, tsy miova raha ny herinao. Zava-boary rehetra manaiky Anao, fa masina Ianao. anatin'izay fiderana izay hatrany tsika. Haleloia. Sady mifantoka anao any amin'i Jesosy no miheno ny hira izay omena antsika. Haleloia. Ry Tompo ilay feonao, Rikanao am-poko ao, Fa maniry mafy anao, Te hiombona hahalala anao, Ry Tompo ilay feonao, Rikanao am-poko ao. Fa maniry mafy anao, te hionona hahalala anao. Mandrosoa Jesosy ô, tonga soa Ianao e. Manerana ny fanatrehana, maniry ny fo te hidera anao. Gasy ho aho Jesosy ô, fa manantena Anao e, fa faran'izay ilaiko sy tiako ny eo anilanao. Oh, tianay Anao Jesosy. Oh, Ianao no fahazavana, avy Aminao ny fahitana. Ny takarom-pitiavanao no mirotsaka ao am-poko ao. Tompo Ianao no fahazavana, avy Aminao ny fahitana. Ny takarom-pitiavanao no mirotsaka ao am-poko ao. Mandrosoa Jesosy ô, tonga soa Ianao e, fa manerana ny fanatrehanao, maniry ny fo te hitoeranao, Kasio aho Jesosy ô, fa manantena Anao e. Fa faran'izay ilaiko sy tiako ny eo anilanao. Te hahalala ny Ray, Ny Fanahinao, Jesosy ô, izarazarao, izay mombamomba Anao. Te hahalala ny Ray, Ny Fanahinao, Jesosy ô, izarazarao, izay mombamomba Anao. Oh, Mandrosoa Jesosy ô, tonga soa Ianao e, manerana ny fanatrehanao Jesosy ô, mandrosoa, mandrosoa ny firazanao Jesosy, midina Jesosy, midina Dada malala ô, midina eto anatrehanao, midina kely aminay Jesosy ô, avia Jesosy ô, avia Jesosy ô, avia Jesosy ô, mila Anao izay, avia Jesosy ô, mila Anao izay. Aleloia. Hanandratra ny tanantsika tsika any amin'i Jesosy an. Asandrato ny tananao any amin'i Jesosy an. Mifantoha any aminy ianao an. Aleloia. Arao vavaka zany hira zany an. Ho tsapanao fa hiteny aminao ny Tompo amin'ity andro androany ity. Asandratro ny tanako ho Anao Jesosy Mpanjakako, F'ianao ilay Mpanjaka ny foko. Mpanjakan'ny fontsika Jesosy. Haleloia. Ny tanako ho anao Jesoa Mpanjakako Ianao ilay. Oh, mpanjakan'ny foko Jesosy. Mpanjakan'ny foko ianao Dada ô. Mpanjakan'ny foko ianao Jesosy ô. Tsy manana hafa Tompoko afa-tsy Ianao Ianao no irin'ny foko Tsy misy fetra Tompo Ateriko ho Anao Tompo ny saotrako. Asandrato, asandrato ny tanantsika any amin'i Jesosy. Asandrato ny tananao any amin'i Jesosy. Asandrato ho azy ny tananao. Asandrato any amin'ny ambony, ambony. Ambony mihitsy ho hitan'i Jesosy ny tananao fa manandratra ny tananao any aminy, any aminy ianao. Haleloia. Jesosy ô, ndre izay manandratra ny tananay. Ndre izay manandratra ny tananay any aminao. Jesosy malala ô, avia, avia, manjakà Jesosy ô. Manjakà aty anatinay, manjakà aty anatinay, manjakà aty anatinay. Midina Jesosy ô, midina Jesosy ô, fa Anao izay. Anao ny fonay, Anao ny fisainanay, Anao ny fieritreretanay. Avia Jesosy ô, avia Dada malala ô, avia Jesosy ô. Haleloia. Aleloia! Alohan'ny handresantsika ny tenin'Andriamanitra dia niaraka louange tsika alohantsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Mbola tsy ary akory ianao dia efa sahirana nitondra anao za. Mba antsika Jesosy. Amen. Ranomasina farany lalina. Teo an-tanan'ny fahavalo no nalaiko sady norombaiko. Dia nitady hevitra ny ranomasina aza nosarahiko. Dia nikendry anao foana ireo fahavalo ka nandindondindona. Dia mbola izaho no niaro anao, nasiako fefy manodidina. Indro izao mampanantena indray ho famantarana matoky. Sanatria hoe za andao ka mbela anao ho kamboty ô. Homba anao za, Homba anao za. Homba antsika Jesosy. N'aiza n'aiza misy antsika dia momba antsika Izy. Haleloia. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Mbola tsy ara-akory ianao dia efa maty mba hamonjy anao za. Tanaty fahoriana be sy ranomaso farany lalina. Teo an-tanan'ny fahavalo novidiako lafo tamin'ny rako sy nanolorako ny aiko ka torotoro ny fanahiko. Dia nikendry anao foana ireo fahavalo hoe mba hitsingidina. Hotahiko foana ianao, ty fiainana efa miaka-midina. Ny fiainana efa sarotra, oh vao mainka indray mbola sarotiny. F'izaho no hiady ny adinao, fa aoka ianao hangina fotsiny ô. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Homba anao za, homba anao za, homba anao za, mandra-pahataperan'izao rehetra. Haleloia. Naraka hira anankiroa tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra tompoko. Amen. Haleloia. Derao Jesosy. Mandiza ho an'i Jesosy. Haleloia. Derao izy, derao fa mahery ny Tompontsika. Haleloia. Nahoana no nanana fahasahiana nanokatra ny ranomasina lehibe? Nahoana no manana fahasahiana hiady amin'ny Goliata lava be? Ny demonia Jesosy matahotra ahy, mandositra ahy, manaiky ny anaranao. Haleloia. Nahoana no manana fahasahiana nanokatra ny ranomasina lehibe? aminao. Nahoana no manana fahasahiana hiditra anaty lafaoro mamay be? Zany mihitsy, manana fahasahiana miditra anaty lafaoro. Alléluia. Manana fahasahiana midina any an-davaky ny liona Daniela. Amen. Ianao koa manana fahefana. Amen. Manana hery ianao, manana fahasahiana satria mahery ny Andriamanitra anao. Mahery ny Andriamanitra antsika. Haleloia. Sandrato izy. Nahoana no manana fahasahiana hiditra anaty lafaoro mamay be? Manana fahasahiana hiditra anaty lafaoro mamay be. Nahoana no manana fahasahiana hidina an-davaky ny liona re? Ny zava-drehetra, Jesosy manaiky ahy. Mandrotra manaiky noho ny anarana. Amen. Manaiky noho ny anaran'i Jesosy. Mamahery aho. Alléluia. Mahery aho, mahery aho, mahery aho, miaraka aminao. Mahery aho, mahery aho. Alléluia. Mahery Andriamanitra. Mahery Andriamanitra. Mahery Andriamanitra. Amen. Mahery aho, Miaraka aminy. Fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminy. Haleloia. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminy. Mahery miaraka aminao Jesosy. Haleloia. miaraka aminao. Mahery aho, mahery aho, mahery aho, miaraka aminao. Mahery aho, mahery aho, mahery aho, miaraka aminao. Mahery aho, mahery aho, mahery aho, miaraka aminao. Mahery aho. Haleloia. Mahery aho miaraka amin'i Jesosy manana azy. Mahery, mahery, mahery Andriamanitro. Mahery lehibe. Haleloia. Oh, mahafinaritra midera an'i Jesosy. Mahery Andriamanitra antsika. Amin'ny famaranantsika ny fifadian-kanina amin'ny latsinainy ihany a. Manao faradoboka antsika midera an'i Jesosy. Haleloia. Amen. Ny amin'ny rano zanak'ondry. Dia hanaraka ny anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Sakely hely hoe mahery aho aminy ny mandro omeny harena zava-mahagaga no ataony. Tandavaka mankariny entorakeo an-tsandriny hoderako mandrakizay hoiraiko ny famonjeny. Hosana, Hosana, ny Zanak'ondry ny Ray. Hosana, Hosana, maty fahavelom-dray. Aleloia, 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 misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô, misaotra Fanahy Masina ô. Aleloia, tehaka ho an'i Jesosy tsika. Tehaka ho an'i Jesosy tsika amin'izay fanatrehana izay a. Ny amin'izay fiderana nentsika teto izay a. Tehaka ho azy tsika, tehaka, tehaka ho an'i Jesosy tsika, tehaka ho an'i Jesosy. Satria teto izy a, tamin'ny fiderana, tamin'ny vavaka, haleloia, hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika, fa hivavaka tsika alohan'izany a, haleloia. Eny Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, Jesosy ô, mankalaza Anao foana aho, manome voninahitra Anao foana Dada ô, Ianao ilay Raiko, Ianao ilay momba anay mitantana anay foana, mahery tokoa izay manana Anao, mahery izay miaraka aminao Jesosy malala ô. Mangataka aho Jesosy ny Fanahinao Masina hiteny eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hanokatra ny masom-panahiko. Mitenena amin'ny vahoakanao. Mitenena Jesosy malala ô. Ambarao indray izay Jesosy ny zava-miafina ny amin'ny ranao. Ny amin'ny halebiazan'ny ranao Jesosy malala ô. Satria izany Jesosy ô no itadiavanay ny tavanao. Dia ny hanadiovanao anay tanteraka, ny hanadiovanao anay tanteraka ny amin'ny ranao. Jesosy ô, te hahita Anao izay, te hihaona Aminao izay, te hiditra any an-danitra izay. Izany Jesosy mampihazakazaka anay araka ny teninao rombana ny hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rombana hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra hoy Ianao, ka izay mitady ny fanjakanao dia mihazakazaka mitady an'izany an-keriny. Jesosy ô, efa manomana ny tsara ho anay Ianao, efa manomana ny akanjonay Ianao, ny akanjonay dia ny robe de mariage-nay hihaonanay aminao Jesosy. Ho anay vehivavy dia ny robe mariage, ho an'ny lehilahy dia ny akanjo maha prince. Jesosy malala ô, Jesosy ô, efa voaomanao ao izany rehetra izany, ny couronne anay, Jesosy ô, misaotra, misaotra, mankasitraka, mankasitraka fa ny tadiavinao aminay dia izay miomana mandrakariva, izay manadio ny fitafianay, Jesosy ô, misaotra, misaotra Tompo fa hiteny aminay Ianao, Jésus, Jésus, misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo fa manomana ny tsara ao Ray Ianao, manomana ny tranonay Ianao any an-danitra, manomana ny tranonay any an-danitra Ianao, Jesosy ô, tany mafy izay tsy hiala Aminao, tany mafy izay Jesosy, Jesosy ô, mitenena aminay Dada ô, mitenena amin'ny Fanahy Masina ô, ampangino ny asan'ny nofo rehetra, ny asan'ny Satana rehetra, zana-tsipìka rehetra alefan'i Satana, dia efa didiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery eto ianao Satana, any an-davaky ny helo. Aoka ny Fanahinao Masina hidina eto Jesosy ô. Ny Fanahinao Masina hamefy manodidina anay ny afonao. Hamefy manodidina anay ny afonao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen amen nivavaka teo zaho an dia mahita vehivavy mahita vehivavy manao akanjo fotsy dia manao saron-doha diadema sahalan'ny le couronne reny malaky princesse reny amen amen isaorantsika ny Tompo an fa izany manambara ilay akanjo voadio voadio amin'ny ràn'i Jesosy an dia hitako le vehivavy falifaly amen hoy tsika anie izany. Mba isika rehetra anie izany no tafiditra any an-danitra, hitondra ny akanjo fotsy mangatsakatsaka eo anoloan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Haleloia. Dia miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsaorantsika ny Tompo nahatratra ity tapany faha 11, 11 andro ny fifadikanina. Amen. Dia ny fanadiovantsika ny amin'ny ran'i Jesosy. Aleloia. Izany hoe ao anatin'ny fanadiovana ny akanjontsika izany tsika ny fitafiantsika amin'ny ran'ny zanak'ondry. Na nanao ianao na tsy nanao ianao, rehefa nandray anjara ianao nivavaka dia Jesosy manadio anao. Misy adinoko manko fa tsy afaka an-tsaiko ilay izy fa petraka Fanahy Masina foana ato anatiko. Efa 2 andro izay fa adinoko ilay izy, tena miala tsiny indrindra. Tamin'izaho mivavaka izany nahita zaho, za le mivavaka zany de sady mahita zaho zany le olona tsy hitako fa le akanjo eny an-tanany, akanjo fotsy eny an-tanany, akanjo fotsy be dia be. Aleloia. Ka tsy ho raté amin'izany zany tsika. Aleloia. Mba tsy ho diso anjara amin'izay za sy ianao. Mba samy hahazo le akanjo eny an-tanan'i Jesosy tsika satria hitako Jesosy zany le izy mitondra an'le akanjo, akanjo fotsy, robe vaovao eny an-tanany. Sahala ny mandalo ohatr'izay zany le izy. Amen. Ka ho antsika rehetra anie izany. Ho antsika rehetra mba hahazo le fitafiana vaovao isika. Hahazo fitafiana fotsy. Satria le hoe manisy tombo-kase Jesosy an, dia dikan'izay izy manadio antsika, dikan'izay izy manome fitafiana vaovao antsika. Amen. Satria arakaraka ny, araka ny hazavaiko omaly an, arakaraka ny zavatra ho avy an, dia misy tombo-kase, tombo-kase izay mihamasina dia manomboka manisy tombo-kase Jesosy. Alléluia. Mihamasina ianao dia misy ny tombo-kase. Alléluia. Dia amen. Misape anao ilay fandringana ho avy. Raha ohatra ka fotoananao moa izy an, izay indray an, dia efa fotoana nialan'i Jesosy anao ety ambony tany. Amen. Fa raha ohatra mbola tsy fotoananao ilay izy an, dia ilay tombo-kasenao miaro. Miaro satria hitantsika ilay Apokalypsy toko faha-7 angamba vakintsika hoe aza manisy, aza manimba ny tany aloha izy mandra-panaseko ny tombo-kase. Alléluia. Mandra-pasiana tombo-kasen'ny olona masina dia ao anatin'izany Tompontsika. Amen. Ao anatin'izay izy an, manomboka manivana ny zanany rehetra. Io tsy hoe tsika zao ohatra tamin'ny voalohany nasiana tombo-kase dia iny foana, misy ny an'ny sasany efa mihafafa, misy ny an'ny sasany efa miala ny tombo-kase. Misy ny sasany eny an-dalana eny an, manomboka miha-mangatsiaka ny ara-panahiny an, manomboka miverin-dalana izy an, dia manomboka mifafa le tombo-kase. Alléluia. Fa le izy zany an, mila zany mihavao mandrakariva, mila feno foana ianao, mila zany ianao an, mazava foana le tombo-kase eny aminao, satria io vao hitan'i Satana dia hita mamirapiratra eny, hitan'izy ireo mamirapiratra ny étoile antsika. Alléluia. Amen. Mba samy ahazo ny tombo-kase izaho sy ianao. Mbola tsy tara ianao. Raha ohatra ka ianao nangatsiaka hatramin'izay, ianao nandeha amin'ny fahamarinana nefa le satana nisintona anao any, veriverin-dalana tsy voatery hoe niala tanteraka ianao amin'ny fanompoana, tsy izay. Fa eo ihany ianao fa efa tsy mifandray amin'i Jesosy intsony. Amen. Izay nefa le loza satria le olona zany manantena foana hoe Jesosy ato anatiko. Hay Jesosy efa tsy mifandray aminy intsony. Amen. Ka mila zany tsika mitandrina amin'izay zavatra izay. Dia raha ohatra ka ianao anatin'izay dia miarina indray satria na lavo impito ary tsika mbola afaka miarina indray. Mbola afaka miarina izao sy ianao satria mbola misy fotoana, mbola misy ny fotoana ry havana. Amen. Manana fotoana tsika. Mbola hiverenantsika ao amin'i Jesosy. Mbola tsy tara ianao. Alléluia. Mbola tsy tara fa afaka miezaka mihazakazaka. Hoy izay rombana no nidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rombana nanomboka tamin'ny andron'i Jaona mpanao batisa. Nanomboka tamin'ny andron'i Jaona mpanao batisa. Rombana ny lanitra. Izay mandrombaka azy izy dia mandrombaka azy an-keriny. An-keriny. Satria tsika mihazakazaka, satana koa mihazakazaka. Alléluia. Mihazakazaka koa izy manenjika ny fotoana fa kely sisa. Jesosy anefa manenjika, mitaona antsika koa satria voa, voafetra, voafetra enga anie ny anarantsika mba ho ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarantsika rehetra, ka tsy ho voafafa ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako sy ny anaranao. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Tsika moa zany thème antsika ny ran'i Jesosy a, fa ao anatin'izay nefa misy zavatra be dia be ihany koa omen'ny Fanahy Masina antsika, satria tsika sady mandinika ny teniny. Alléluia. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika zany ato amin'ny Jaona voalohany a, Jaona voalohany toko faha 19 a hatramin'ny faha 34. Dia rehefa avy eo vakintsika ihany koa ny Lioka toko voalohany andininy faha 5. Fa vakiko aloha ny Jaona voalohany dia faha 19 amin'ny anaran'i Jesosy, ny nanambaran'i Jaona mpanao batisa an'i Jesosy. Ary izao no nambaran'i Jaona raha ny Jiosy naniraka mpisorona sy Levita avy tany Jerosalema hakany aminy, mba hanontany azy hoe: "Iza moa ianao?" Ary nilaza marina izy ka tsy nandà, fa hoy ny filazany: "Tsy izaho no Kristy." Ary izy ireo nanontany azy hoe: "Ahoana ary? Elia va ianao?" Fa hoy izy: "Tsy izy aho." "Ilay mpaminany va ianao?" Fa izy namaly hoe: "Tsia." Dia hoy ireo taminy: "Iza ary ianao, mba hitondranay valiny ho any amin'izay naniraka anay? Lazainao ho iza moa ny tenanao?" Dia hoy izy: "Izaho dia feon'ny miantso mafy any an'efitra hoe: 'Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah', araka izay nolazain'i Isaia mpaminany." Ary iraka avy tamin'ny Fariseo ireo. Dia nanontany azy ireo ka nanao taminy hoe: "Nahoana ary ianao no manao batisa, raha tsy ianao no Kristy, na Elia, na ilay mpaminany?" Jaona namaly azy ka nanao hoe: "Izaho manao batisa amin'ny rano, fa eto aminareo misy anankiray izay tsy fantatrareo, dia ilay avy ao aoriako, ary tsy mendrika hamaha ny fekapany aza aho." Izany zavatra izany dia natao tany Betania, any an-dafin'i Jordana, izay nanaovan'i Jaona batisa. Andininy faha 29. Nony ampitso dia nahita an'i Jesosy avy manantona azy i Jaona, ka dia hoy izy: "Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Izy ilay nolazaiko hoe: 'Misy lehilahy avy ao aoriako, izay efa tonga eo alohako, satria talohako izy.' Ary izaho tsy nahalala azy, fa mba haseho amin'ny Israely izy. Izany no niaviako manao batisa amin'ny rano." Ary Jaona nanambara ka nanao hoe: "Izaho nahita ny Fanahy midina avy any an-danitra, tahaka ny voromailala, ka nitoetra teo amboniny. Ary izaho tsy nahalala azy, fa izay naniraka ahy hanao batisa amin'ny rano no nilaza tamiko hoe: 'Izay ho hitanao hidinan'ny Fanahy sy hitoerany, dia izy no mpanao batisa amin'ny Fanahy Masina.' Ary nahita aho ka dia nanambara fa izy no Zanak'Andriamanitra." Amen. Alléluia. Tsara be le tenin'Andriamanitra. Jaona mpanao batisa dia fantatsika fa zanak'i Elizabeta sy Zakaria. Hovakiantsika izay tenin'Andriamanitra izay zany ho fantatsika hoe iza moa Jaona marina, fa efa fantatsika Jaona hoe Jaona mpanao batisa. Ao ihany koa Jaona mpianatry ny Tompo. Jaona mpianatry ny Tompo ilay nanehoan'i Jesosy famantarany amin'ny Apokalypsy. Izay tian'i Jesosy, izay niondana teo amin'i Jesosy. Amen. Vakintsika ny Lioka toko voalohany andininy fahadimy dia hatramin'ny faha 20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nilazan'ny anjely tamin'i Zakaria ny amin'ny hahaterahan'i Jaona. Tamin'ny andron'i Heroda, mpanjakan'i Jodia, nisy mpisorona anankiray atao hoe Zakaria, isan'ny antokon'i Abia, ary ny vadiny dia avy tamin'ny taranak'i Arona. Elizabeta no anarany. Ary samy marina teo anatrehan'Andriamanitra izy mivady, sady nitondra tena tsy nanan-tsiny, araka ny didy sy ny fitsipika rehetra nomen'ny Tompo. Ary tsy nanan-janaka izy, fa momba Elizabeta. Ary samy efa antitra izy mivady. Ary nony nanao raharaham-pisorona teo anatrehan'Andriamanitra Zakaria, araka ny fifandimbiasan'ny antokony, araka ny fanao amin'ny fisoronana, dia anjarany araka ny filokana ny hiditra ao amin'ny tempolin'ny Tompo ka handoro ditin-kazo manitra. Ary ny vahoaka rehetra nitoetra teo ivelany nivavaka tamin'ny ora fandoroana ny ditin-kazo manitra. Ary nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy teo ankavanan'ny alitara fandoroana ny ditin-kazo manitra. Ary nony nahita azy Zakaria dia taitra loatra izy ka raiki-tahotra. Fa hoy ilay anjely taminy, Aza matahotra, ry Zakaria, fa efa nohenoina ny fangatahanao. Ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no hataonao anarany. Ary ho faly sy ho ravoravo ianao, ary maro no hifaly amin'ny ahaterahany, fa lehibe eo anatrehan'ny Tompo izy, ary tsy hisotro divay na toaka, sady ho fenoina ny Fanahy Masina hatrany an-kibon-dreniny aza. Ary maro amin'ny zanak'Israely no hampodiany amin'i Jehovah Andriamaniny. Ary izy handeha eo alohany amin'ny fanahy sy ny herin'i Elia, mba hampody ny fon'ny ray ho amin'ny zanaka, ary ny tsy manoa ho amin'ny fahendreny marina. Hamboatra firenena voaomana ho an'ny Tompo. Ary hoy Zakaria tamin'ilay anjely, Inona no hahafantarako izany, fa izaho efa antitra, ary efa antitra koa ny vadiko? Ary ilay anjely namaly ka nanao taminy hoe, Izaho no Gabriela, izay mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra, ary nirahina hiteny aminao aho ka hilaza aminao izany teny mahafaly izany. Koa indro, ho moana ianao ka tsy hahay miteny ambara-pahatonga ny andro isehoan'izany andro izany, ho valin'ny tsy ninoanao ny teniko, izay ho tanteraka amin'ny fotoany. Amen. Raha mamaky an'ity tantara ity zaho dia ohatran'ny hoe mahatsapa ohatran'ny hoe malahelo zany ny anatiko. Alléluia. Ohatran'ny hoe mampangoraka le tantara. Amen. Satria Elizabeta sy Maria raha tsy diso aho mpianakavy ireo. Zatra raha ohatra hoe mpikousinina angamba Maria sy Elizabeta. Alléluia. Dia Zakaria mpisorona araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra teo. Raisintsika aloha manomboka ato amin'ny Lioka toko voalohany. Nisy mpisorona anankiray izay atao hoe Zakaria, isan'ny antokon'i Abia. Ary ny vadiny dia avy tamin'ny taranak'i Arona, Elizabeta no anarany. Izany hoe avy amin'ny taranak'i Arona izany Elizabeta. Dia mpisorona Zakaria. Olona marina izany izy mivady eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Mpanao asa fisoronana ao amin'ny tempolin'Andriamanitra. Ary samy marina teo anatrehan'Andriamanitra izy mivady, sady nitondra tena tsy nanan-tsiny araka ny didy sy ny fitsipika rehetra nomen'ny Tompo. Izany hoe izy mivady ireo izany nanaraka ny fitsipik'Andriamanitra, nanaraka ny didin'Andriamanitra. Ny olona marina tsy avelan'Andriamanitra izany. Ny olona marina dia tena eo ambany fiarovan'Andriamanitra. Mitenena anao ho isan'ny olona marina hoe za Jesosy. Olona marina eo anatrehan'Andriamanitra. Olona marina dia mahita fitia eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Nahita fitia eo anatrehan'Andriamanitra izy mivady, Elizabeta sy Zakaria. Tao anatin'ny tempoly io, marobe ny mpisorona mivezivezy manao asan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Be dia be. Fa Zakaria nefa voafidy. Amen. Ary tsy nanan-janaka izy fa momba Elizabeta ary samy efa antitra izy mivady. Ary no nanao raharaham-pisoronana teo anatrehan'Andriamanitra Zakaria araka ny fifandimbiasan'ny antokony. Izay ilay teniko teo hoe maro zareo ao dia mifandimby miditra ao amin'ny tempoly manao asa fisoronana satria masina le toerana dia ny mpisorona ihany no miditra ao. Amen. Io le alitaran'Andriamanitra. Io le hoe tsy olona rehetra dia andeha ho eny amin'ny alitaran'Andriamanitra hitana micro fa ny olona voafidy voatokana. Voafidy voatokana azo antoka eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Araka ny fanao amin'ny fisoronana dia anjarany araka ny filokana ny hiditra ao amin'ny tempolin'ny Tompo ka handoro ditin-kazo manitra. Eto izany anjara torin'i Zakaria hiditra ao amin'ny tempoly dia nisy filokana. Filokana eto tsy manako hoe loka ireny loto na ohatr'izao ireny fa le loka eto izany dia loka le manasana manao kitsapaka. Manao kitsapaka izany hoe iza no hiditra indray ao amin'ny tempolin'Andriamanitra. Dia i Zakaria izany no latsaka tamin'le filokana tafiditra ao anatin'izay. Dia andininy fahafolo. Ary ny vahoaka rehetra nitoetra teo ivelany nivavaka tamin'ny ora fandoroana ny ditin-kazo manitra. Dia teo ivelany izany ny vahoaka rehetra, ny vahoaka rehetra teo ivelany. Fa ny mpisorona ihany no miditra ao. Ary nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy teo ankavanan'ny alitara fandoroana ny ditin-kazo manitra. Ary nony nahita azy Zakaria, dia taitra loatra izy ka raiki-tahotra, fa hoy ilay anjely taminy, Aza matahotra, ry Zakaria, fa efa nohenoina ny fangatahanao, ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no hataonao anarany. Amen. Niseho ilay anjely Gabriela teo anatiny manao vavaka fisoronana Zakaria. Taitra Zakaria, satria naheno izany. Anao anatin'ny vavaka misy anjely ao, taitra ianao. Taitra aloha no voalohany indrindra. Aleloia. Satria tsy hanampo ianao. Amen. Dia raiki-tahotra zany Zakaria fa ahoana ty nisy anjely tampoka niseho taminy. Dia niteny hoe aza matahotra izy ianao a fa efa nenoina ny fangatahanao. Mety nangataka zany Zakaria hahazoany zanaka dia novalian'Andriamanitra izay satria olona marina izy mivady ary voafidy alohan'ny zavatra rehetra ho tanteraka ety ambony tany dia voavolavola any an-danitra. Efa voavolavola ao monde spirituel, ao amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Tsy hoe vao androany isika ohatra hoe tonga antsika zao zao mpanompon'Andriamanitra, nofidin'i Jesosy za sy ianao, tsy hoe vao androany Jesosy nifidy antsika fa efa novolavolaina, efa voadinika hatrany an-danitra izaho sy ianao. Amen. Dia hoe hiteraka Elizabeta, Elizabeta vadin'i Zakaria. Dia taitra izy satria efa antitra izy ireo. Dia fantatsika fa noho ny tsy finoany dia moana Zakaria. Izay mila antsika mino fa raha vao tsika tsy mino, tsy manana finoana dia zay le hoe le fisalasalana. Misalasala anao ny amin'ny herin'Andriamanitra. Misalasala tamin'ny herin'Andriamanitra Zakaria teto. Matoa ny anjely tonga dia ho tanteraka izany. Matoa ny anjely tonga niseho taminy dia hahatanteraka ny teny nampilazainy ny ran'Andriamanitra izy. Noho ny tsy finoana dia mahatezitra an'Andriamanitra izany. Amen. satria fahavalo ny finoana, ny tahotra sy ny ahiahy sy ny fisalasalana. Aleloia. Ho tanteraka ihany ilay zavatra nolazain'Andriamanitra, nanirahan'ny anjeliny, fa kosa Zakaria niharan'izay tsy finoana izay, dia lasa moana. Dia eto izy milaza, ary ho faly sy ho ravoravo ianao ary maro no hifaly amin'ny hahaterahany, amin'ny hahaterahan'i Jaona, ary voavolavola hatrany an-danitra na ny anarany aza, na ny anarana misy misy antony na ny anarana omen'Andriamanitra. Hitantsika zao Abrahama novana Abrama azafady, Abrama novana Abrahama. Raha tsy diso aho Saraha zay koa Saray. Saray, novaina Saraha. Haleloia. Satria misy lien, misy fifandraisana na amin'ny anarana aza. Haleloia. Amin'io anarana io misy antony daholo na ny anarany aza. Na ny anarana efa voadinik'Andriamanitra hatrany ambohoka hoe Jaona no anarany. Haleloia. Le anarana nentiny dia mitondra hery ho azy ihany koa, fanovana ho azy eo amin'ny fiainany. Dia ho faly sy ravoravo izy ianao ary maro no hifaly amin'ny haterahany. Be dia be zany ny hifaly amin'ny haterahany. Dia fa ho lehibe eo anatrehan'ny Tompo izy ary tsy hisotro divay na toaka sady ho fenoina ny Fanahy Masina hatrany an-kibon-dreniny aza. Amen. Tsy hisotro divay. Ny divay dia nambarako antsika efa ny nazavaiko teto le momba ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo. Ny divay zany amin'izany fotoana izany tsy hoe nisy toaka amin'izao le mélanger maro be ireny amin'izao a, toaka be dia be le divay amin'izao ireny efa tsy voaloboka naturel intsony. Fa le voaloboka naturel tamin'izany fotoana izany avela elaela ireny dia lasa mahamamo. Zay nahamamo an'i Lota. Zany hoe le divay tena ohatra hoe zany amboarina jus izy a de mipetraka ela be de mahamamo izy amin'izay fotoana izay. Amen. Dia io zany tsy azony sotroina. Fa ho fenoina Fanahy Masina hatrany an-kibony izy. Na ny reniny izay hitondra azy dia tsy mahazo mihintsy anio. Amen. Efa nohamasinina hatrany an-kibo. Dia ary maro amin'ny zanak'Israely no hampodiany amin'i Jehovah Andriamaniny, ary izy handeha eo alohany amin'ny fanahy sy ny herin'i Elia, mba hampody ny fon'ny ray ho amin'ny zanaka, ary ny tsy manoa ho amin'ny fahendreny marina, hamboatra firenena voaomana ho an'ny Tompo. I Jaona voafidy hanomana firenena ho an'iza? Ho an'i Jesosy, ho an'Andriamanitra. Amen. Izany hoe fitaovana izy nirahana mialoha. Haleloia. Hamboatra ny olona hiverina amin'Andriamanitra. Izy ilay Jaona mpanao batisa. Haleloia. Ary milaza koa izy eo ambony hoe maro izy amin'ny zanak'Israely no hampodiany ho amin'Andriamanitra. Andeha eo alohany izy amin'ny fanahy sy ny herin'i Elia. Le fanahy ao anatiny zany izay nosoran'Andriamanitra azy dia fanahin'i Elia mpaminany. Haleloia. Satria Ilay Fanahin'Andriamanitra ihany tao amin'i Elia. Io ihany koa no ao amin'ny fanahin'i Jaona. Elia efa maty. Amen. Fa ilay fanahy niasa tao amin'i Elia, nampiasain'Andriamanitra tao amin'i Elia, izy ihany koa no ao amin'i Jaona Mpanao Batisa. Misy ihany koa ankehitriny tahaka izany tsika tsirairay. Misy ny fanahy izay niasa ohatra tany amin'i Mosesy, findra entin'ny Tompo amin'ny olona fidiny ankehitriny ihany koa. Amen. Amintsika ankehitriny ihany koa. Misy no omen'ilay fanahy tao amin'i Elia. Misy nomen'ny fanahy tao amin'i Josoa. Amen. Araka ny fanomezam-pahasoavana tsirairay izay omen'ny Tompo. Haleloia. Fa teto ny an'i Jaona dia ny fanahin'i Elia no tao anatiny. Dia nitaona ny olona rehetra hibebaka hiverina amin'Andriamanitra. Raha mamaky tsika ny Lioka toko fahatelo angamba zay dia ho hitantsika eo ny dia ho hitantsika eo zany ny. Ny fampodian'i Jaona Mpanao Batisa, le mission notenen'Andriamanitra. Le teny notenen'Andriamanitra hoe izy dia hampody ny olona marina, ny zanak'Israely ho amin'Andriamanitra, hiverina amin'Andriamanitra. Alohan'i Jesosy tonga zany, alohan'i Jesosy ho tonga dia mampiasa mpanompo be dia be izy. Alohan'i Jesosy ho tonga ety ambony tany. Ohatran'izay koa izao andro iainantsika izao. Alohan'ny hatongavan'i Jesosy Eny amin'ny rahon'ny lanitra hampiakatra ny fiangonana. Mampiasa olona koa izy hampiverina ny olona amin'Andriamanitra. Amen. Ny teo ihany no miverina. Alléluia. Ary Zakaria tamin'ilay ary hoy Zakaria tamin'ny anjely inona no tazera zay moa le voalaza teo a dia zay le voalaza teo hoe tsy nino izy dia lasa moana ina moa antsika tiana hatongavana amin'izay zany a Mba lalahantsika hoe iza moa Jaona? Jaona zany Elizabeta efa bevoka talohan'i Maria. Amen. Dia efa voadinika tao an-danitra zany izy mivady no nofidina hiteraka hiteraka an'i hiteraka an'i Jaona. Dia io ihany koa zany an, misy ihany koa zany amintsika ohatr'izay hoe na amin'ny taranakatsika misy tsy dia zay koa ny sasany an fa misy ohatr'izay ny sasany, tsy voatery hoe izy rehetra. Ohatra avy any amin'ny taranakatsika nisy mpanompon'Andriamanitra tany, amin'ny razambe razambentsika any fa tsika mety tsy mahalala, olona voahosotr'Andriamanitra. Dia iny amin'ny taranakin'iny an, jeren'Andriamanitra, misy amin'ny taranakin'iny koa voafidy. Amen. Hitantsika Elizabeta teto zao, taranaka avy tamin'ny avy tamin'ny Arona izy. Haleloia. Taranaka avy amin'i Arona. Izany hoe any tena amin'ny razambeny any zany nisy Arona. Mpanao mpisorona zany. Dia avy amin'ity amin'ity taranaky ny Arona Elizabeta ity zany no volavolain'Andriamanitra ihany koa hitondra taranaka vaovao. Io zany tsy hoe io zany efa voafidy, zay le lazaiko teo, efa voadinika ao an-danitra ao, ty taranaka avy aiza ty, ty taranaka avy aiza ty. Misy ny havian'ny razambentsika tsirairay avy io. Aleloia. Fantatr'Andriamanitra ka ao anatin'izay misy voafidy amin'izay ny taranaka aty aoriana hoe amin'ity taranaka ity ohatra zao raisiko ohatra hoe dadabeko dadabeko tany nisy pasitera ohatra dia mety mandimby mandimby mety tsisy mety misy mandimby mandimby an'io zany misy foana ao fidin'Andriamanitra. Aleloia. Dia misy amin'ny taranaka amin'ny taranaka ity ihany koa hangalantsika ihany koa volavolaina koa hiasa hanao ny asako. Ohatr'izay zany le izy le taranaka avy any amin'ny razambe razambentsika any zany efa ao io fantatr'Andriamanitra daholo moa zany rehetra rehetra zany. Dia ohatra hoe amin'ny ray aman-dreniko ohatra hoe amin'ny ray sy reny felana ato amin'ny zanany ity ho fidintsika koa ity hanompo hanao ny asako. Amin'ny satana tahaka an'izay ihany koa. Ohatra nisy nanao nanao pacte taminy fifandraisany tany tany aloha tany dia iny taranaky n'iny olona iny a satria izy maka tahaka foana ny taranaky ny olona iny dia misy alainy foana ao ampiasainy. Tahaka an'izay koa ny amin'Andriamanitra. Amen. Tsy hoe tongatonga ho azy ianao nofidin'i Jesosy. Alléluia. Fa io efa voazaha hatrany ambo hatrany am-boalohany. Amen. Zao zao raha amin'ny fianakaviana amin'ny fianakaviana zany raha mijery amin'ny fianakaviana zany amin'ny mamako a, de ohatr'izay ny henoko hoe any amin'ny razambe zao razambe rehefa nisy pasitera pasitera. Alléluia. De rehefa tonga amin'izay koa moa amin'izy ireo zany de izy ihany koa no voafidy pasitera miankohonana rehetra. Izy sy ny sy ny papako. Izy mivady zany no Izany hoe izy roa zany, amin'ny papako tsisy ihany koa kristiana fa izy irery ihany no voafidy. Amin'ny mamako a, mivavaka izy ireo fa izy irery ihany koa no voafidy ho mpanompon'Andriamanitra. Dia tamin'izay neny lava mihitsy niteny hoe nareo nosoran'Andriamanitra ho mpanompo. Aleloia. Izy mivady. Aleloia. Ka ao anatin'izay zany, Io efa voadinika hatrany am-boalohany. Amen. Efa efa hoe volavolaina ao an-danitra hoe ty hanao mission any ambonin'ny tany. Samsona ohatr'izay. Alléluia. Dia vakiko a, misy anandraiko indray mandeha, vakitsika indray mandeha eo amin'ny. Tohizantsika ilay izy satria mitohy ilay izy. Tohizantsika eo amin'ny andininy faha-26 hoe, Ary tamin'ny fahenim-bolana dia nirahin'Andriamanitra ny anjely Gabriela ho any an-tanàna anankiray any Galilia atao hoe Nazareta. Eto izany Gabriela sy Maria indray nihaona eto. Ny nilazan'i Gabriela tamin'i Maria fa hiteraka an'i Jesosy izy. Jereo tsara le le titre eto an, tsy haiko mahatonga anah mitondra ny Tompo ato aloha. Ny nilazan'i Gabriela tamin'i Maria fa hiteraka an'i Jesosy izy. Maria zany tsy mahalala. Satria Maria eto nisehoan'ny anjely, efa nisehoan'ny anjely angamba izy teto. Ya. Andraso aloha vakintsika ilay izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny fahenim-bolana dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriela. Ay, azafady fa diso Gabriela moa zany ilay anjely fa Elizabeta ilay natseritreritriko teo. Ary tamin'ny fahenim-bolana dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriela ho any an-tanàna anankiray any Galilia atao hoe Nazareta, ho any amin'ny virjina anankiray izay voafofo ho vadin'ny lehilahy atao hoe Josefa, avy tamin'ny taranak'i Davida. Josefa eto koa avy amin'ny taranak'i Davida. Izay ilay nihazavantsika teo hoe io avy amin'ny taranaka avy any efa hitan'Andriamanitra hoe ity avy amin'ny taranak'i Davida dia avy amin'ity taranaka ity rehetrarehetra ity dia hofidintsika eto amin'ity taona tahaka an'izao dia Davida no sorana, amin'ny taona ohatr'izao dia i Anna no sorana. Amen. Dia Josefa, eto Josefa indray dia avy amin'ny taranaka Davida, olona mahalala an'Andriamanitra, olona mahalala fitsipik'Andriamanitra. Amen. Dia Ary nony niditra tao aminy ilay anjely, ary nony niditra tao aminy ilay anjely dia nanao hoe, Arahaba ry ilay nohasoavina, nohasoavin'ny Tompo momba anao. Ary taitra loatra izy noho ny teniny ka nieritreritra izay tokony ho hevitr'izany fiarahabana izany. Eto niseho tamin'i Maria koa ny anjely. Izany hoe rehefa niseho tamin'i Elizabeta zany le anjely Gabriela, enim-bolana taty aoriana dia niseho tamin'i Maria. Zany hoe bevoka six mois zany i Elizabeta teto, bevoka enim-bolana. Dia niseho tamin'i Maria ihany koa zany ilay anjely. Maria ihany koa dia olona olona ny fianakaviany ihany koa dia taranaka voafidy ihany koa izy. Taranaka voafidy ihany koa Maria. Dia izay no nisehoan'ny anjely taminy, izany hoe voadinika atao hoe iza no itoeran'Andriamanitra. Ah, Andriamanitra izany tsy hitoetoetra fotsiny amin'ny olona tahaka izao, fa olona voatokana madio masina Maria. Maria dia olona mivavaka tia vavaka, olona nanompo an'Andriamanitra tia an'i Jesosy. Amen. Izay no nitoeran'ny Fanahy Masina, dia Jesosy. Amen. Dia taitra izy zany nahatongavan'ilay teny, satria izy nohasoavin'ny Tompo, voafidy manokana mihitsy i Maria. Zany itoeran'Andriamanitra zany lehibe e. Hein? Na za sy ianao fotsiny hoe hiteran'i Jesosy ity kiboko ity, ah, faly be ianao amin'izany, tsy ampoizinao. Fa fa fahamasinana manao ahoana loatra izany fahamasinana tao amin'i Maria? No nitoeran'i Jesosy izy. Amen. Afaka mitoetra ao anatintsika ihany koa ny Fanahy Masina. Raha tena mandeha amin'ny fahamasinana isika. Ary hoy ilay anjely taminy, aza matahotra ry Maria fa efa nahita fitia tamin'Andriamanitra ianao. Nahita fitia Maria tamin'Andriamanitra. Ary indro hitoe-jaza ianao ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany dia ataonao hoe Jesosy. Haleloia! Izy no lehibe ka atao hoe Zanaky ny Avo Indrindra, ary Jehovah Andriamanitra hanome azy ny seza fiandrianan'i Davida rainy. Ary hanjaka amin'ny taranak'i Jakoba mandrakizay izy, ary ny fanjakany tsy hanam-pahataperana. Aleloia. Avy amin'ny taranak'i Davida zany no nivoahan'i Jesosy. Zay ma hoe rain'i Davida azy. Aleloia. Satria taranaka avy amin'i Davida i Josefa. Dia Jesosy anefa nitoetra tao amin'i Maria, vadin'i Maria Josefa. Dia izany hoe avy amin'ny, raha resaka hoe tontolon'ny. Raha ohatra ka tontolon'ny zavatra hoe ara-nofo zany dia raha avy amin'ny rainy, taranaka razamben'i Davida zany, razamben'i Jesosy zany Davida, amen. Fa raha tontolon'ny ara-panahy ny ray, Jesosy dia Andriamanitra, amen. Satria fantatsika hoe tsy nahalala lahy mihitsy Maria, efa nitoe-jaza. Aleloia mandra-piterahana. Amen. Izany hoe avy amin'Andriamanitra, Andriamanitra mihitsy nitoetra tao anatiny. Fa raha amin'ny tontolo physique zany izy a, hita maso dia ohatran'ny hoe razambeny. Ary mbola tenenina eto izay hoe izy no lehibe ka atao hoe zanaky ny Avo Indrindra, ary Jehovah Andriamanitra hanome azy ny seza fiandrianan'ny rainy Davida. Ary hanjaka amin'ny taranak'i Jakoba mandrakizay izy, ary ny fanjakany tsy hanam-pahataperana. Hanjaka mandrakizay izy satria izy mpanjaka. Ary hoy Maria tamin'ilay anjely, Anahoana re no hahatanteraka izany, fa tsy mahalala lahy aho? Ary ilay anjely namaly ka nanao taminy hoe, Ny Fanahy Masina no tonga ao aminao. Fanahy Masina nitoetra ao amin'i Maria. Ary hisy herin'ny Avo Indrindra hanaloka anao, koa ny Masina izay hateraka dia hatao hoe Zanak'Andriamanitra. Nazavain'ny anjely Gabriela mihitsy hoe ny Masina izay haterakao dia Zanak'Andriamanitra. Ilay Fanahy Masina ao anatinao no hamolavola azy. Aleloia. Ary indro Elizabeta havanao. Izay le hoe mpianakavy izy roa. Elizabeta sy Maria mpikozinina angamba izy roa io. Dia efa mitoe-jaza koa, na dia efa antitra aza, ary efa mandray enina izy izao tsy natao hoe momba. Enim-bolana Elizabeta dia bevoka koa Maria. Anjely miteny azy eo dia nitoetra Jesosy ao an-kibony. Amen. Dia hoy Maria, Inty ny ankizivavin'ny Tompo, aoka anie ho tonga amiko araka ny teninao. Dia nandao azy ilay anjely. Nanaiky izany Maria. Dia vao nandeha ny anjely dia nitoetra Jesosy ao an-kibon'i Maria. Dia Elizabeta bevoka enim-bolana. Ny namangian'i Maria an'i Elizabeta. Ary Maria niainga tamin'izany andro izany ka nandeha faingana ho any amin'ny tany havoana, ho ao an-tanàna anankiray any Joda. Ary niditra tao an-tranon'i Zakaria izy, oh Jesosy, ka niarahaba an'i Elizabeta. Niarahaba an'i Elizabeta izany izy, tonga niditra. Ary efa ren'i Elizabeta ny fiarahaban'i Maria. Dia nibitaka ny zaza tao an-kibony, efa fantatsika daholo izany. Nibitaka le zaza. Faly le zaza tao an-kibony. Haleloia. Fa tsy izy le miteny io fa le Fanahy Masina ao an-kibon'i Maria. Amen. Ary nofenoina ny Fanahy Masina Elizabeta. Nahoana ary? Vao niteny Maria, nibitaka le zaza tao an-kibony. Tsy Maria niteny. Fa Jesosy, ilay Fanahy Masina no nampiteny. Marina fa fombantsika hoe vao mihaona amin'ny olona miarahaba antsika. Fa le feon'i Maria zany a, Jesosy mihitsy no miarahaba. Hein? Miarahaba azy sy le zaza, Jaona ao anatiny. Alléluia. Dia nibitaka le zaza kibo ao anatiny a. Voatahy dia niantso tamin'ny feo mahery hoe, Izy. Feno Fanahy Masina vao niteny Maria dia nirotsaka tao amin'i Elizabeta ny Fanahy Masina. Haleloia. Nanosotra azy ny Tompo teo. Nanosotra an'i Elizabeta. Ry havana, ny vehivavy efa nampiasain'ny Tompo hatramin'izay. Vehivavy maherin'ny Tompo reto. Maria, Elizabeta. Maria iza koa le anankiray Magdalena. Amen. Ny vehivavy dia hosoran'ny Tompo, hosotra lehibe ampiasain'ny Tompo ihany koa. Feno ny Fanahy Masina izy ireo teto. Feno ny Fanahy Masina Elizabeta teto. Dia niantso tamin'ny feo mahery izy niteny hoe, Voatahy samy vehivavy ianao, ary voatahy ny hateraky ny kibonao. Fanahy Masina nampiteny azy eto, nampiteny an'i Elizabeta. Elizabeta tsy mahalala hoe bevoka Maria. Amen. Tsy nahafantatra izany Elizabeta fa voateniny eo amin'ny molotrany. Jesosy nampiteny azy. Nampiteny eo amin'ny molotrany hoe voatahy samy vehivavy ianao ary ny ateraky ny kibonao. Ary voatahy ny ateraky ny kibonao. Nahoana lalàn'i Elizabeta nareo tamin'izao fotoana izao tsisy telefona. Tamin'izao fotoana izao tsisy niniana. Fa Maria vao tonga hiteny fa efa voatenin'i Elizabeta eo amin'ny molony ilay izy. Haleloia. Ary aiza no hahatongavan'izao amiko? Avy aiza no hahatongavan'izao amiko? No mba vangian'ny renin'ny Tompoko aho. Haleloia. Hitanao hoe vangian'ny renin'ny Tompoko aho. Vangian'ny renin'ny Tompo. Andriamanitra teneno eto. Avy aiza izy no raha tsy tsy haiko na azontsika ilay tenin'Andriamanitra eto. Avy aiza izy ny hatongavan'izao amiko no mba vangian'ny renin'ny Tompoko aho. Haleloia. Efa nampiteny an'i Elizabeta Fanahy Masina eto fa ho renin'i Jesosy Maria. Amen. Fa indro vao reny sofiko ny feon'ny fiarahabanao, dia nibitaka noho ny hafaliana ny zaza ato an-kiboko. Nibitaka Jaona satria Jesosy miteny eo. Haleloia. Oh, tsara ny Tompo. Ary sambatra ianao izay nino fa hefaina izay zavatra nampilazain'ny Tompo taminao. Amen. Elizabeth eto miteny. Sambatra izy satria nino nankatoa dia ho tanteraka. Amen. Hiditra amin'izay tsika amin'ilay tenin'Andriamanitra amin'izay mazava antsika tsara ilay izy amin'ny asan'i Jaona. Tonga amin'izay zany Jaona mpanao batisa, tonga amin'izay ny mission-ny. Alléluia. Satria raha ara-nofo zany, raha ara-nofo zany, Raha ara-nofo zany dia zokin'i Jaona. Cousin-n'i Jesosy zany Jaona mpanao batisa. Alléluia. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ary izao no nambaran'i Jaona raha ny Jiosy naniraka mpisorona sy Levita avy tany Jerosalema hankany aminy mba hanontany azy hoe iza moa ianao? Dia nanomboka amin'izay izany ny asan'i Jaona satria Jaona nosorana ho mpanao batisa. Evangelista izany Jaona. Evangelista ary voahosotra hatrany an-kibo. Dia efa nanomboka nanao ny asa izy. Efa nampiverina ny olona tamin'Andriamanitra. Nitaona ny olona hibebaka. Dia tany an'efitra izy no nipetraka. Dia tonga ny fanontaniana, tonga ny fanadihadiana. Ny Levita, ny mpisorona, nanontany hoe, Iza moa ianao? Iza moa i Jaona no manam-pahefana hanao batisa? Iza moa i Jaona? Sahirana nanontany izy ireo tao amin'ny tempoly. Aleloia. Fantan'izy ireo izany i Jaona fa zanak'i Zakaria sy Elizabeta, satria eo amin'ny manodidina eo fantatra hoe i Anna niteraka azy. Fa ilay Fanahy Masina ao anatiny izany mahagaga azy ireo ny fiasany, dia izay mahatonga azy ireo nanontany. Ary nilaza marina izy ka tsy nandà, fa hoy ny filazany, Tsy izaho no Kristy. Satria amin'io fotoana io izany, araka ny voalazan'ny mpaminany fahiny, fa ho avy ny Kristy, fa ho avy ilay Kristy, fa ho avy Jesosy. Dia nieritreritra izy ireo izany i Jaona Mpanao Batisa io. Haleloia. Amen. Dia Jaona nefa niteny hoe tsy izaho izy ilay izy. Tsy izaho. Fa hoy izy Jaona hoe, ary izy ireo nanontany azy hoe, ahoana ary, Elia va ianao? Fa hoy izy, tsy izy aho. Mbola nanontany koa izy ireo, Elia, ah, tsy Elia izaho. Dia hoy izy hoe, fa iza ary ianao mba hahaizana hitondra ny valinteny any amin'izay naniraka anay? Dia hoy izy, Izaho no feon'ny miantso mafy any an'efitra hoe, Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah, araka izay nolazain'i Isaia mpaminany. Amen. Niteny Jaona fa izy no irahana. Nirahana fotsiny izy hampibebaka ny olona, hampiverina ny olona. Haleloia. Nirahana izany Jaona hampiverina ny olona amin'Andriamanitra, fa tsy izaho izy no Kristy, izay voalazan'i Isaia mpaminany. Hampiverina ny olona amin'Andriamanitra aho, hanitsy, mba hahatonga ny olona hanitsy ny lalany, hanamboatra ny lalany, hanaraka ny lalan'i Jehovah, hoy izy. Aleloia. Hanaraka ny lalan'ny Tompo, hoy izy izy. Fa izaho izy iraka fotsiny ihany. Maro koa ankehitriny tsika irahan'i Jesosy. Maro koa tsika ankehitriny irahan'i Jesosy hanao ny asany. Izy ilay miantsoantso any an'efitra, Jaona mpanao batisa. Itsika koa ilay miantsoantso. Na misy mihaino anao na tsisy mihaino, tsy mi, na misy mihaino na tsisy mihaino, ataovy ny asa niantsoan'ny Tompo anao. Miantsoantsoa ianao. Miantsoantsoa ny olona. Hibebaka hanantso an'i Jesosy arakaraka ny asa nametrahan'ny Tompo anao. Amen. Niantsoan'ny Tompo an'i Jaona dia ny hanao batisa ny olona hampiverina ny olona amin'Andriamanitra. Tanteraka izany. Tanteraka izany rehefa tonga ny fotoana nahafeno taona an'i Jaona. Andininy faha-24. Ary iraka avy tamin'ny Fariseo ireo. Dia nanontany azy ireo ka nanao taminy hoe, Nahoana ary ianao no manao batisa raha tsy ianao no Kristy? Satria izany nieritreritra izy ireo hoe Kristy no manao batisa, Jesosy ihany no manao batisa. Dia namaly i Jaona nanao hoe, Izaho manao batisa amin'ny rano fa eto aminareo misy anankiray izay tsy fantatrareo. Izany hoe Jaona mpanao batisa manao batisa amin'ny rano. Ireo rehetra rehetra mpanompon'Andriamanitra, iran'Andriamanitra manao batisa amin'ny rano. Aleloia. Fa Jesosy manao batisa amin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Manao batisa amin'ny rano izany ny olombelona. Fa Jesosy amin'izay izany, eo amin'izay izy mijery anao izany, mihamandroso, mihamandroso ianao, manomboka amin'izay ny batisan'ny Fanahy Masina. Satria misy ny olona natao batisa izy mbola miverin-dalana. Haleloia. Io tsy maintsy lalana hidirana amin'ny lanitra ny batisan'ny olon-dehibe. Fa kosa tsy hoe vita batisa ianao dia tonga dia hiditra ny lanitra. Fa arakaraka idiranao amin'ny fahamasinana, fahamasinana, fahamarinana, eo Jesosy manomboka miteste, mandeha ny fizahan-toetra. Vao vita ny batisantsika be dia be ny fizahan-toetra lalovana. Ka eo ianao zany mihamandroso mihamandroso ihany, Jesosy amizay manao batisa anao amin'ny Fanahy Masina, dia le afon'ny Fanahy Masina. Amen. Olombelona tsy manao batisa antsika amin'ny Fanahy Masina mihitsy fa Jesosy irery ihany. Dia le fanahiny. Dia ilay avy aoriako ary tsy mendrika hamaha ny fehi-kapany aza aho. Izany zavatra izany dia natao tany Betania any an-dafin'i Jordana izay nanaovan'i Jaona nanaovan'i Jaona batisa. Nony ampitso, dia nahita an'i Jesosy avy manantona azy i Jaona ka dia hoy izy, Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Amen. Eo indrindra zany no tian'ny Tompo ambara amintsika. Haleloia. I Jaona zany niteny ohatra hoe omaly, omaly izy niteny, nanambara amin'ireto Fariseo, mpanora-dalàna, reto iraka, fa tsy Kristy aho, tsy izy aho hoy izy izy, fa zao izy manao batisa amin'ny rano, Fa ilay avy aoriako izy, fa misy izy anankiray avy aoriako izy, izy no batisa amin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Dia io tenin'i Jaona io tanteraka, satria ny Fanahy Masina mampiteny azy. Rahampitson'iny tokoa tonga Jesosy. Haleloia. Satria Fanahy Masina tsy mandainga. Tonga Jesosy ampitson'iny dia zay ny azavaina eto hoe nony ampitso dia nahita an'i Jesosy avy nanantona azy i Jaona ka dia hoy izy hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Zanak'ondrin'Andriamanitra. Ty zanak'ondry ty zany efa hatramin'izay efa voavolavolan'Andriamanitra hoe ny zanako no ataoko solona Ataoko sorona hanavotra ny olombelona. Ny zanako izy Andriamanitra, ataoko sorona ho any ambonin'ny tany, ho eny ambonin'ny tany, ho faty ho solon'ny fahotan'izao tontolo izao. Haleloia. Io le tandidon'ny Pasaka. Io le tandindon'ny zanak'ondry atao fanatitra. Nanomboka tany amin'i Kaina sy Abela. Nanomboka tamin'i Abrahama. Haleloia! Hatao fanatitra Isaka. Kanefa kosa, ireo tsy nahasolo, tsy nahafaka ny fahotantsika. Marina tamin'izao fotoana izay hoe natao ny famonoana biby sy ny sisa. Fa mbola tsy afa-po Andriamanitra. Mbola tsy afa-po satria Fantatsika ny hazavaina tamin'izay hoe le le devoly satana zany, satana losifera izay nivadika tamin'Andriamanitra, nandoto ny tany sy ny lanitra izy. Aleloia. Nandoto ny tany sy ny lanitra izy a. Dia ny lalàna nipetraka tamin'izay, ny lalàna rehetra napetraka. Io lalàna io tsy hoe antsika aty ambony tany ihany fa manomboka hatrany an-danitra ka ety an-tany. Lalàna efa atao. Amen. Lalàna didin'Andriamanitra, tenin'Andriamanitra, lalàna mipetraka io, didy fitsipi mipetraka io. Ka nanaraka an'io ny anjely, nanaraka an'io tsika. Aleloia. Ary ny lalàna izay efa mipetraka tsy azo fafana. Ity tenin'Andriamanitra ity izay ilay hoe tsy azo analana, tsy azo anampiana. Tsisy afaka manala na tendro soratra iray amin'ity soratra masina ity. Tsy azontsika analana io. Haleloia. Na izy Andriamanitra aza tsy afaka miova amin'ny teniny intsony. Tsy afaka mivadika amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa izay no mipetraka dia izay. Haleloia. Ka ny lalàna mipetraka efa hoe ondry novonoina, ondry natao sorona, atao fanatitra, ny biby. Haleloia. Atao fanatitra dia izay vao misy ny famelan-keloka. Haleloia. Dia efa tandindony hatramin'izay izany io hoe Jesosy ilay Zanak'ondry. Ary raha mamaky tsika manomboka tany amin'ny Genesisy hatramin'ny Apokalypsy Zanak'ondry io a, le fanavotan'i Jesosy hatramin'ny farany, le fanavotan'i Jesosy anty antsika olombelona dia efa hatramin'ny voalohany izy efa namolavola satria fantany fa hivadika aminy tsika. Amen. Efa hatramin'izay io. Efa fantatr'Andriamanitra io. Haleloia. Ary mbola io ihany koa ny combat atrehintsika. Raha vao tsika miteny ny fanavotana, miteny amin'ny ran'i Jesosy tsy tian'i Satana mihitsy. Satria io no nahalavo azy. Amen. Tsy zakany io. Tsy zakan'i Losifera mihitsy. Satria na nahalavo azy, na nitsahan'Andriamanitra, na nitsahan'i Jesosy azy amin'ny lohany. Izay ilay hoe voahitsaka amin'ny lohany mihitsy izy, amin'ny lohany menarana. Efa tapaka ny lohany io. Efa voahitsaka ny lohany io. Izay ilay hoe nomena fahefana izaho sy ianao. Nomena fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana. Satria ilay fahefana avy any amin'Andriamanitra izay haintsika milaza azy no handresentsika azy. Noho ny amin'ny ran'i Jesosy. Amen. Izay voalaza ao amin'ny Apokalypsy. Ny ran'ny zanak'ondry. Ny zanak'ondry miverimberina ao. Io ilay ady atrehintsika kristiana. Hidirantsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Combat. Ny ampiasaintsika rehefa miady dia mampiasa ny ran'i Jesosy tsika. Mampiasa ny ran'i Jesosy tsika. Mampiasa ny afon'ny Fanahy Masina tsika. Haleloia. Satria Izy ilay manao batisa amin'ny afo. Amen. Jesosy manao batisa amin'ilay afo. Ka io afon'ny Fanahy Masina io mandoro ny Satana. Io afon'ny Fanahy Masina io mandoro an'izy ireo. Haleloia. Ny anaran'i Jesosy tsy zakan'izy ireo fa afo mandoro any amin'ny helo. Amen. Nahoana antsika vao mitory, miteny ny anaran'i Jesosy dia mandositra izy ireo. Vao mitory ny anaran'i Jesosy dia tsy zakan'izy ireo. Ary tsy lazaina mihitsy izany any amin'ny helo hoe Jesosy. Tsy azo tenenina any mihitsy izany. Midika izay fa misy hery ambony noho Losifera dia Jesosy. Amen. Dia rehefa tonga izany Jesosy ny ampitsony, Izy ilay nolazaiko hoe misy lehilahy avy aoriako izay efa tonga eo alohako. Ah, hitantsika amin'izay hoe avy aoriana izy no sady efa teo aloha. Amen. Efa teo aloha, efa Andriamanitra, efa nisy izy, tohizako ilay izy. Ary izaho tsy mahalala azy, fa mba aseho, azafady, efa tonga eo alohako satria talohako izy. An, raha amin'ny fisainan'olombelona zany an, tsy takatry ny saina le izy. An, fa raha mamaky tsika dia manambara aty hoe izy ilay alpha omega, izy ilay fiandohana fiafarana, izy ilay voalohany farany, izy ilay tsy miova omaly anio mandrakizay. Haleloia. Izy ilay taloha, anio, ankehitriny ary ilay ho avy. Izay ilay lazain'i Jaona eto hoe misy lehilahy avy aoriako izay efa tonga eo alohako satria efa talohako izy. Haleloia. Taloha efa eo Andriamanitra. Efa nisy aloha nahariana izao rehetra izao. Ny manaraka izy efa teo foana. Amen. Ny faharoa. dia eo alohantsika Izy. Izany hoe Izy efa teo aloha dia manaraka Izy le miteny io, Jaona miteny io dia eo Izy. Amen. Tamin'ny fotoana nitenenan'i Jaona io dia eo Andriamanitra niteny hoe tsy izaho no Kristy, eo Izy le Fanahy Masina eo. Alléluia. Tsy haiko na azontsika le izy. Satria izay le hoe Izy ilay hoe anio, Izy le omaly sy anio ary mandrakizay. Izay mahatonga hoe ilay tenin'Andriamanitra tany amin'ny Testamenta taloha dia io le taloha. Io le Andriamanitra taloha efa nisy izy ka tsisy afaka hanala ny teny soratra amin'ny soratra masina ty satria efa nisy izy talohantsika. Dia raha antsika mamaky an'io tenin'Andriamanitra io tsisy hoe tsy zavatra efa passé dia tsy miasa intsony ankehitriny. Amintsika olombelona zay. Oh, misaotra Fanahy Masina. Amintsika olombelona izay zavatra zay. Fa raha amin'ny tontolon'ny ara-panahy zany, amin'ny maha Andriamanitra azy, raha mamaky tsika ny Genesisy dia ohatran'ilay zavatra iainantsika ankehitriny ihany. Raha mamaky tsika ny Apokalypsy dia ohatran'ny zavatra iainantsika ankehitriny ihany. Mamaky tsika ny Jaona ohatran'ny zavatra iainantsika ankehitriny. Nefa zavatra efa nisy taloha ary mbola zavatra ho avy ihany koa. Alléluia. Raha eritreretintsika zany dia zavatra tsy takatra saintsika. Sady ni au présent ni au futur, tsy fantatrao zany mamaky an'io ianao an, tsy azo hoe ty zavatra ty zavatra ho avy an, mbola tsy amin'izao ty an, tsy zay ilay izy. Alléluia. Zavatra efa nisy an, ary zavatra eo an, ary zavatra mbola ho avy. Amen. Zay maha Andriamanitra azy. Tsy takatr'isika ilay izy hoe fa zay maha izy azy. Moa ve ity tenin'Andriamanitra ity tsy efa nampiasainy novakian'izy ireo teo aloha, ireo mpaminany? Nefa mbola vakintsika ankehitriny, nefa mbola iainantsika ankehitriny. Ohatra izao raisiko ohatra hoe Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely. Dia izay zavatra izay nefa mbola iainantsika ankehitriny hoe Andriamanitra mbola manafaka. Mbola manafaka ankehitriny. Izay midika hoe teo aloha izy, dia mbola izy koa ankehitriny, ary izy koa mbola ho avy, dia mbola hanafaka ny zanakantsika koa izy. Izany hoe ity tenin'Andriamanitra ity izany tsy hisy hoe ah ty efa passé tsy azo tsy azo tsy azo ampiasaina intsony passé efa vita iny. Tsika olombelona manao an'izay. Fa ity tenin'Andriamanitra ity tsy miova. Amen. Ary izay lazainy eo dia tanteraka. Moa ve ny Matio toko faha-24 izay lazainy eo tsy efa nisy hatramin'izay? Nefa mbola tanteraka izany amin'ny androntsika ankehitriny. Ary mbola ho tanteraka amin'ny andro ho avy. Amen. Izay izany le hoe tenin'i Jaona eto hoe izy izy eo alohako, ho avy aoriako izy nefa efa teo alohako. Amen. Ary izaho tsy mahalala tsy nahalala azy fa mba aseho amin'ny Israely izy, izany no iaviako manao batisa amin'ny rano. Izany hoe Jaona tsy nahalala azy, tsy hoe nahafantatra marina mpicousin ireo, mpicousin Jaona sy Jesosy. Amen. Fa raha Jaona kosa dia tsy nahafantatra. Ah, mba eritreretinao moa zany, eritreretintsika zany. Ah, na amin'ny fisaina maha olombelona zany izay zavatra izay, normal ny olona tsy hino. Raha jerentsika amin'ny zavatra tontolon'ny fizika ara-panahy, tontolon'ny zavatra hita maso zany, tsy mino ny olona hoe Jesosy Andriamanitra. Satria nahoana? Voalohany indrindra aloha, i Jaona zao, i Jaona zao nofidina hanao batisa. Amen. Dia Jesosy anefa, izy i Jaona tonga aloha nitory, nanambara an'i Jesosy. Nefa Jesosy izay vao teraka. Teraka taty aoriana. I Jaona nefa efa eo. Izany hoe zoky izany Jaona. Alléluia. Dia tonga zany, tonga zany Na, na Jaona ary tsy mahalala, na Jaona tsy fantany satria Fanahy Masina mampiteny an'i Jaona. Fanahy Masina zao izy tsy mahalala azy. Na Jaona zany tsy mieritreritra hoe ahoana zany hoe ity no Andriamanitra. Cousin nahalalan'i Jaona an'i Jesosy. Cousin. Amen. Kanefa kosa izy zany na izy ary étonné. Hoe Nazaro izy tsy mahalala azy. Zay le fiasan'ny Fanahy Masina. Na antsika ary tsy mahalala indraindray. Indraindray tsika gaga, indraindray tsika mandray le tenin'ny Fanahy Masina, indraindray tsika ahoana ihany ary, ahoana ary ty, ohatra eo zany tsy azonao indraindray le izy. Amena fa zay le herin'Andriamanitra. Fa mba aseho amin'ny Israely izy, izaho no niaviako manao batisa amin'ny rano. Izay no niaviany hanao batisa amin'ny rano. Hanambara an'i Jesosy amin'ny Israely ilay Jesosy ho avy. Ilay Jesosy hanavotra ny zanak'Israely, hanavotra ny olombelona rehetra. Aleloia. Izay ny anton-dian'i Jaona. Ary Jaona nanambara ka nanao hoe, Izaho nahita ny Fanahy nidina avy tany an-danitra tahaka ny voromailala ka nitoetra teo amboniny. Dia rehefa natao batisa izy dia hitany ilay voromailala. Nisokatra ny lanitra. Dia nampitenenin'ny Fanahy izany Jaona eto, Fanahy Masina mampiteny an'i Jaona eto hoe, Ary izaho tsy nahalala azy, fa izay naniraka ahy hanao batisa amin'ny rano no nilaza tamiko hoe, Izay ho hitanao hidinan'ny Fanahy sy hitoerany dia Izy no mpanao batisa amin'ny Fanahy Masina. Ary nahita aho ka dia nanambara fa Izy no Zanak'Andriamanitra. Aleloia. Jana tsy nahalala. Ah, ny olona zany nieritreritra an'i Jesosy hoe zanak'i Maria Josefa. Izay zany fieritreretan'olombelona. Hoe raha na izaho manokana na ianao manokana zany eritreritra hoe eo Jesosy teraka, eo miaraka amin'ny olo zaza rehetra, ny rahalahiny, raha ny anabaviny, teo miaraka eo daholo ny cousin, cousine, samy tezaina eo. Ah, mba raisitsika an-tsaina zany zavatra zay, samy tezaina eo. Nefa eo zany Jesosy milaza zanak'Andriamanitra. Na antsika zany mandray izay zavatra zay a, ohatran'ny hoe gaga ihany. Amen. Fa kanefa kosa zany i Jaona feno ny Fanahy Masina dia nahalala an'io, nahafantatra an'io hoe izy no manao batisa amin'ny afo. Ilay Fanahy Masina nampiteny an'i Jaona eto. Haleloia. Dia fantatry ny Jaona izany fa hoe izy no Jesosy Zanak'Andriamanitra amin'ilay Fanahy Masina nampahalala azy. Fa jerentsika Jaona rehefa avy eo, jerentsika Jaona rehefa nigadra, inona nataon'i Jaona? Naniraka ny mpianatra izy satria Jaona nanam-pianatra koa. Ndana hoy izy, anontanio izy, Jesosy, izy ve ilay Kristy? Nahoana Jaona le nanao batisa an'i Jesosy niteny hoe zanak'Andriamanitra no mbola nandeha naniraka nanontany hoe izy ve ilay Kristy? Azontsika le izy. Zay le tontolon'ny ara-panahy sarotra. Sarotra io. Amen. Satria nahoana zany Jaona no nanontany? Nanontany Jaona hoe, Izaho izy nanao batisa. Nirahana ary nahita an'i Jesosy mihitsy hoe voromailala nidina ny Fanahy Masina. Hitako mihitsy ary niteny teo amin'ny molotra ny Jaona fa izy no Zanak'Andriamanitra. Aleloia. Fa nahoana ary hoy izy? Fa Jesosy tsy miteny tsy niteny n'inon'inona. Fa raha mijery tsika any amin'ny Matio toko fahafiry, izy miteny izy hoe tanteraho, tsy izaho mihitsy no tokony hanao batisa anao. Fa hoy izy hoe tanteraho aloha ankehitriny hoy izy. Fa tsy maintsy izay ny lalana lalovana zany. Amen. Hain'i Jaona mihitsy zany hoe io ilay Jesosy Zanak'Andriamanitra. Fa ny zavatra tsy azony zany, nahoana io Jesosy Zanak'Andriamanitra hanafaka hamonjy ny zanak'Israely no izaho mbola mijaly aty anaty prison? Nahoana zaho izy mbola mifatra aty am-prison? Raha izy ary izy Zanak'Andriamanitra Jesosy, nahoana ny avelany aty? Aleloia. Io le hazo fijaliana entin'i Jaona. Tsika tsirairay avy koa samy mitondra ny hazo fijaliantsika. Jesosy nitondra ny hazo fijaliantsika teo amin'ny hazo fijaliana. Nanaiky izy. Ny Jesosy anie na ny teo amin'ny ankohonany nahifikifika. Jesosy na teo amin'ireo ray tam-po aminy, na ray tam-po aminy tsy tia azy. Satria milaza izy fa izy n'Andriamanitra, izy no zanak'Andriamanitra. Maro be tsy tia an'i Jesosy. Fa nanaiky Jesosy nitondra ny hazo fijaliana nangina. Tsika tsirairay avy tsy maintsy mitondra ny hazo fijaliantsika. Amen. Io tsy azontsika entina makaiza makaiza. Tsy azonao tadiavana olana etsy eroa fa ianao mizaka le hazo fijalianao. Ento ny hazo fijalianao. Ento. Alléluia. Jesosy ary nanaiky ny vonoana sahala ny ondry. Sahala ny ondry izy novonoina, sahala ny ondry nofantsihina. Jereo ilay ondry vonoina tsy miteny, ondry vonoina tsy miteny. Tahaka an'izay nanaovana an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Nieritreritra Jaona mpanao batisa fa nahoana ary izy io izy zanak'Andriamanitra, izy io izy cousin-ko, zanak'Andriamanitra, nahoana no tsy mamonjy ahy aty am-prison? Izay nahatonga Jaona mpanao batisa naniraka ny reo mpianatriny. Haleloia. Tsy hoe zany tsika raha manana an'i Jesosy tsika dia tsy hisy ny olana, tsy hisy ny problème, tsy hisy ny fahoriana. Io tsy maintsy lalovantsika na tiantsika na tsy tiantsika. Dia mifaly zany tsika amin'izay manomboka izao. Mifalia amin'ny hazo fijaliana entinao io. Amen. Kristiana tsy mitondra ny hazo fijaliana zany tsy kristiana. Kristiana tsy mandalo fijaliana zany tsy kristiana. Haleloia. Tsy maintsy lalovantsika io ary tsy maintsy zahina toetra tsika. Ny hosotra tao amin'ny Jaona mpanao batisa, fanahin'i Elia ny tao anatiny. Fanahy ngeza be, fanahy masina Andriamanitra. Mihoatra an'izay ihany koa ny zavatra hahazo azy. Mafy mitovy amin'izay koa ny zavatra mahazo azy. Arakaraka ny hosotra misy ao aminao. Haleloia. Satria Jaona nanambara ny marina. Io fanahy masina io rehefa tonga, tsisy lainga miafokafona ao. Aleloia. Fa ambara ny Fanahy Masina daholo. Raha ianao ampiasain'ny Fanahy Masina tsy zavatra miafina zany tsony. Ny fiainan'i Jaona mpanao batisa tsy zavatra niafina. Zany ny antony nampigadrana anazy any an-tranomaizina. Gadrain'i Heroda izy satria misakasakana ny fiainany. Hoe tsy mahazo manambady an'io vadin'ny rahalahinao io ianao. Fahotana zany, tsy azo atao. Inona no nataon'ny vadin'i Heroda ilay vehivavy? Satria fantany fa hisakasakana ny fiarahany amin'ilay mpanjaka. Dia ny lohan'i Jaona no nangatahany tamin'ny fankalazana anniversaire. Alléluia. Ka eto izany miverina amin'ny tenin'Andriamanitra aho hoe ilay zanak'ondrin'Andriamanitra. Ilay zanak'ondry dia Jesosy Kristy Tompo. Ilay zanak'ondry dia Izy maty nisolo antsika. Manaisotra hoy Izy ny fahotan'izao tontolo izao. Manaisotra ny fahotantsika. Satria nieritreritra foana izany ilay Satana hoe azonay amin'izay ny fahefana. Tsy manam-pahefana intsony ny Tompo, tsy manam-pahefana intsony Andriamanitra fa azonay ny fahefana. Haleloia. Inona nataon'Andriamanitra? Tsisy hevitra hoy izy Andriamanitra fa hidina aho. Tsisy hevitra fa hidina aho hamonjy ny zanak'olombelona. Endrey izany fitiavan'i Jesosy antsika izany. Amin'izay fotoana izay hoy izy, surprise amin'i Losifera, surprise aminy. Amen. Dia le ra le sorona natao zany, io tsy mifafa le sorona atao hoe tsy maintsy misy ra latsaka vao misy famelan-keloka. Azontsika le izy. Tsy maintsy misy ra latsaka vao misy famelan-keloka. Dia ahoana ary ny ataoko hozy Andriamanitra satria lalàna efa mipetraka aty, tsy azo analana, tsy azo fafana. Inona ny ataoko hoy Jesosy? Hidina aho izy, zaho izy no hisolo le ho solon'ilay ondry. Zaho izy le ho solon'ilay ondry. Haleloia. Dia le biby, le ondry, osy atao fanatitra zany, dia Jesosy amin'izay midina ho solony. Ny osy moa zany araka ny tenin'Andriamanitra dia iny osy iny dia fanahy ratsy ny osy. Ny osy zany dia iny tsy fanatitra avy amin'Andriamanitra fa ny fanatitra ho an'Andriamanitra dia ondry. Amen. Iny biby madio. Aleloia. Dia iny zany, zaho izy a no hanao zanak'ondry hoy Jesosy. Zaho no hidina hanao zanak'ondry. Ty lalàna ty izy tsy mifafa. Ny lalàna tsy voafafa. Lalàna nanomboka tany amin'ny testamenta taloha hatramin'ny testamenta vaovao tsisy voafafa. Tsy tonga hanafoana ny lalàna mihitsy Andriamanitra. Tsy tonga hanafoana an'io mihitsy Jesosy fa tonga hamita hamita ny asa nampanaovin'ny Ray azy dia hamita hoe lesorina. Lesorina hoe za mihitsy no tonga sorona. Amen. Dia amin'izay fotoana izay Tsy mifafa io hoe rà latsaka io. Tsy maintsy rà latsaka zany satria ny biby no misy rà latsaka. Ny olona no misy rà latsaka. Haleloia. Izay no azo atao fanatitra. Atao misy zavatra latsaka zany vao zay hoe iny zany vao fanatitra zany. Misy rà. Ka io tsy afaka ho fafan'Andriamanitra satria efa voateniny, efa lalàna mipetraka. Le hoe tsy maintsy misy rà latsaka. Tsy hoe tsy maintsy misy biby fa tsy maintsy misy rà latsaka. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Dia mba hampisy rà latsaka hoy izy ny Tompo a, za no hidina hisy rà latsaka. Satria le biby teo zany a, Iny zany foanana iny. Fa zaho Jesosy mihitsy izy no ho tonga zanak'ondry ho ra latsaka ho fanavotana ho famelan-keloka. Haleloia. Amen. Dia tsy maintsy nofantsihina Jesosy ny amin'ny tanany. Tsy maintsy nofantsihina Jesosy amin'ny tanany. Atanteraka le hoe ra latsaka. Foanana mihitsy ny ran'i Jesosy, navelany tete mihitsy ny ran'i Jesosy. Ny amin'ny satroka tsilo tamin'ny lohany nisy ra latsaka. Ny lamosin'ny kapoana misy ra latsaka. Sahala ny biby. Ny biby, ny ondry rehefa mamono ny biby tsika tsy maintsy miala tao daholo le ra. Miala, milatsaka le ra. Haleloia. Miala, miala, midina, midina, mikoriana le raha. Ohatra hoe akoho vonoina, de mitsika mihitsy le raha vao zay maty lay akoho. Tahaka an'izay koa Jesosy nisolo antsika io, tsy maintsy ny rany no latsaka ho fanavotana. Zay mahatonga hoe misotro tsika ny ran'i Jesosy. Mila sotrointsika iny ho famelan-keloka, ho fanadiovana antsika. Azontsika ilay izy. Satria ny tenany, ny tenany dia noharina hoe mofo, natao hoe tenany. Efa nazavaintsika teto izay. Mbola ho azavaintsika ny famaranana ny fivadikana ny amin'ny Pasaka. Ny amin'ny Pasaka. Ny amin'ny alatsinainy. Haleloia. Fa le tenan'i Jesosy eto dia le mofo, mofo tsy misy masirasira. Raha ara-panahy, mofo madio zany, mila madio ny tenanao, aleloia, de misotro ny ran'i Jesosy. Tsy hoe anao avy nanota andeha hisotro ny ran'i Jesosy, tsy azo atao, lasa fanozonana ho anao. Efa nazavaina teo zao amin'le fivadikana tapany fahafiry izy io, omaly sa afakomaly, aleloia. De le tenan'i Jesosy tsisy masirasira zany de tenanao koa mila tsisy masirasira, tenanao koa mila madio, mila masina ianao vao zay afaka hihinana an'iny mofo tsisy masirasira iny, le mofo hohaninao koa tsisy sirasira, ny mofonao mofo amizao pisana ohatra hoe ataonao pisapisaka iny hohaninao solon'ny tenan'i Jesosy miaraka amin'ny ranom-boaloboka, ny ran'i Jesosy zany izay nahatonga hoe ran'i Jesosy tsy maintsy latsaka. Tsy maintsy latsaka ny foanana tanteraka hoe nidina ny ran'i Jesosy niala tao. Nolevoniny izy amin'ny lefona. Haleloia. Dia mbola nisy rà rano. Iny dia mitsitra mihitsy izany le rà ao anatiny. Ny fatsiana ny tongotra. Rà nitete. Amen. Izy mihitsy nanao zanak'ondry. Izy mihitsy nanao sorona ho zanak'ondry. Dia amin'izay fotoana izay hoy izy Andriamanitra, ny rako mihitsy no ho sorona ho an'ny zanak'olombelona ary amitako an'ity lalàna ity hoe eto vita hatreto, tapitra hatreto ny famonoana biby. Amen. Dia tapitra le famonoana biby, dia Jesosy amin'izay zany no tonga sorona indray mandeha niditra tao amin'ny tempoly, dia hitantsika hoe izy ilay mpisorona be, izy ilay mpisorona be indray mandeha monja. Dia ny rany ankehitriny mbola manadio antsika io. Ny rany ankehitriny mbola manadio ary mbola olatra amin'i Jesosy izany. Haleloia. Olatra amin'ny tanana, olatra amin'ny tongotra. Amen. Ny zavatra rehetra izay efa nisy teo aloha, hoe novonoina ny biby atao fanatitra, dia iny ihany no tanterahan'Andriamanitra. Iny ihany hoe fa tsy maintsy ny rako izy no mitete. Haleloia. Ka Izy ilay Zanak'ondry manaisotra ny fahotantsika. Izy ilay Zanak'ondry manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Amen. Nandresy tsika. Fandresena lehibe ho antsika kristiana ny ran'i Jesosy. Fandresena lehibe. Miezaka Satana nafoana an'io. Miezaka Satana mamilivily ny fiangonana. Izay mahatonga azy mandefa fampianarana maro mba hialana amin'ilay hazo fijalian'i Jesosy azontsika, mba hialana hanafoana an'io fa tsisy moyen intsony, tsisy ny azo atao intsony. Alléluia. Tsisy ny azo atao. Amen. Io ran'i Jesosy io tsisy azony atao. Vita, vita hatreo ny ràm-biby. Vita hatreo. Diso fanantenana mihitsy izy satria hoe haka fahefana. Hoe resy, resy ny Andriamanitra dia hoe izy haka place an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra manam-pahefana ambonin'izao rehetra izao. Haleloia. Ka zay ny antony nankalazaina ny hoe ny zanak'ondry. Ary nankalazaina izany hatramin'ny voalohany ary ny Pasaka efa nankalazaina. Mbola tsy maty Jesosy, mbola tsy teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, efa nankalaza ny Pasaka ny zanak'Israely. Alléluia. Zay le hoe tenin'Andriamanitra teo aloha io, mbola izy ihany koa le tenin'Andriamanitra ankehitriny. Ary mbola izy koa le tenin'Andriamanitra amin'ny ho avy dia amin'ny Apokalypsy. Ny zanak'ondry. Ary andro Pasaka mihitsy no nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Tsy maintsy tamin'io andro io no nitsanganana mba hahatanteraka ny teny rehetra izay voalaza, ny lalàna rehetra izay mipetraka. Amen. Dia le Pasaka nankalazain'ny zanak'Israely teo aloha dia tandindon'i Jesosy, dia mbola izy koa le Pasaka ankalazaintsika ankehitriny tandindon'i Jesosy. Amen. Eto mampatsiahy Jesosy. Ny farany tandindony amin'izay koa amin'ny farany haviany amin'ny farany, amin'ny andro farany, anaperany an'izao tontolo izao ity. Ho hitan'ny maso rehetra izy araka ny Jaona toko voalohany ary hitomany ny firenena azy na ny nandefona azy aza. Haleloia. Hitomany. Satria io mariky ny ran'i Jesosy io an, tsy azontsika atao tsinontsinona mihitsy io. Haleloia. Ary fety be ho antsika kristiana io. Fety isan'andro tsika mifety an'io an, fa tena miavaka io fety io ry havana. Tena miavaka. Aleloia. Ny Noely tsy voalaza ato anatin'ny Baiboly. Tsy ankalazaina ny Noely. Jesosy teraka, Jesosy teraka, tsy fantatsika tamin'ny andro inona io. Jesosy teraka ao antsika isan'andro ao anatintsika ao. Teraka ao antsika isan'andro ao Jesosy. Haleloia. Fa ny Pasaka, hitantsika nankalazain'ny Noely hoe hanafoana hanafoana tsikelikely ny Pasaka. Fa mba le Noely no halaza ankalazaina maneran-tany. Inona ny ataon'ny olon'izao tontolo izao rehefa mankalaza ny Pasaka? Alany ny atody an. Lokoina ny atody an, dia avy eo bitro, ino ma ino ma ny ataon-dry zareo sary bitro, ohatran'izay ataon-dry zareo an'io ivelany, tena hoe abomination, fahavetavetana no atrehin'Andriamanitra. Ankala- ankalazaina amin'ny atody Andriamanitra, atody anefa mitondra ozona izany atody izany raha amin'ireo tontolon'ny ara-panahy. Alléluia. Mitondra ozona zany. De le atody asian-dry zareo loko de asian-dry zareo sarina bitro na sary ino zay raha tsy diso aho. Zany ve ny ankalazana ny pasaka? Reo olon'izao tontolo zao reo zay ny ataon-dry zareo pasaka gaga be za. Zao fe ao pasaka amin'olona aty. Dia le noely mankalaza zareo dia mitoaka misotro toaka mamo. Tsy mitsikera. Fa io mihitsy ny plan devoly hanafoana le paska dia ankalazana an'le noely. Hanafoana an'le baiboly. Hanafoana an'le zavatra voalazan'ny baiboly. Tsika mila mandinika ny tenin'Andriamanitra mba tsy ho voafitaka. Amen. Dia le atody no iny atao dia avy eo ry zareo an. Nisy zay nisy zay ramatoa niasako zay avy eo le atody an de ataon-dry zareo ahoana alainy le atody an dia izy roa ampiadiana de ampiadiana le atody anakiroa de hoe raha ohatra za mahavaky ny atodiny de hoe resiny za de raha ah Jesosy jamba le olona jamba. Amen. Lasa fombafomba zany fankalazana ny Paska. Ka mila mitandrina antsika satria Paska io fety voalaza araka ny Baiboly. Fety ntsika kristiana io. Amen. Tsika tsy mitondra intsony an'i Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana, mbola hitondra an'i Jesosy amin'ny hazo fijaliana. Jesosy efa velona, efa tsy eo amin'ny hazo fijaliana intsony. Alléluia. Amen. Jerentsika amin'izay ny fiavian'i Jesosy amin'ny andro farany. Io ran'i Jesosy io, fanavotan'i Jesosy io voalaza hatrany am-boalohany hatramin'ny farany. Ny ran'ny Zanak'ondry dia manambara fitiavana. Apokalypsy 19. Apokalypsy toko faha-19. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy eo amin'ny andininy faha andininy faha-12 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny masony dia lelafo, ary tamin'ny lohany nisy diadema maro, ary izy manana anarana voasoratra izay tsy misy mahalala izay tsy misy mahalala akory afa-tsy ny tenany ihany. Ary miakanjo Akanjo voafafy rà izy, ary ny anarany atao hoe ny Tenin'Andriamanitra. Haleloia. Eto ilay fiavian'i Jesosy raha mamaky tsika andininy faha-11, Ary nahita ny lanitra voasokatra aho, ka indro nisy soavaly fotsy, ary izy nitaingina azy dia atao hoe Mahatoky sy Marina, ary amin'ny fahamarinana no itsarany sy iadiany. Dia amin'ny andininy faha-12 amin'izay hoe, Ary ny masony dia lelafo, ary tamin'ny lohany nisy diadema maro, ary izy manana anarana voasoratra izay tsy misy mahalala akory afa-tsy ny tenany ihany, andiany faha-13, ary miakanjo akanjo voafafy rà izy. Nahoana Jesosy niakanjo akanjo voafafy rà? Io le anambarana fa izy ilay nisolo ny fahotan'izao tontolo izao. Izy ilay Zanak'ondry ny nanaisotra ny fahotan'izao tontolo izao, ka hahita Azy ny firenena rehetra, hahita hoe Izy ilay nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana. Ny akanjony Izy voafafy rà, le rany io. Ary ny anarany atao hoe ny tenin'Andriamanitra. Io tenin'Andriamanitra io Jesosy no miteny ry havana. Io tenin'Andriamanitra nanomboka tany amin'ny Genesisy hatramin'ny aty Apokalypsy. Manomboka any amin'ny Genesisy Testamenta Taloha ary tenin'Andriamanitra mihitsy miteny mivantana. Ka antsika zany tsy afaka hiteny hoe tsy izy ny Testamenta Taloha fa Andriamanitra niteny mihitsy, izy miteny mivantana mihitsy amin'ireo mpanompony ireo. Fa aty aoriana aza vao ny Fanahy Masina. Fa tamin'izany fotoana izany tena miseho ny anjely, tena miseho mivantana. Amen. Ka tsy iza ilay tenin'Andriamanitra fa Jesosy. Dia izay mahatonga hoe mila antsika mankatò manao pratika ny tenin'Andriamanitra. Atao pratika ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia amin'io andro farany io, eny amin'ny rahon'ny lanitra, tonga Jesosy dia ilay akanjo mitafy rà, ny olona rehetra hahalala hoe Izy ilay nanaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Hitomany Azy ny firenena rehetra, Apokalypsy toko voalohany. Satria hahita hoe Izy marina kay ilay Andriamanitra. Izy marina kay ilay Jesosy. Aleloia. Mampalahelo ny fiangonana ankehitriny mivavaka amin'ny Masy Maria. Mampalahelo ny ankehitriny ny olona mivavaka amin'ny staty. Jesosy irery ihany no ivavahana. Jesosy irery ihany no andohalian'ny lohalika rehetra. Haleloia! Aza ny fahefana tany an-danitra, ety ambony tany hatrany ambany tany. Satria any ambany tany no misy ny helo, any ambany no misy ny helo. Mandohalika eo anatrehany izao rehetra izao. Iza no afaka? Iza no afaka hahavita ny nataon'Andriamanitra tamintsika? Iza? Iza mitovy amin'ny Andriamanitra antsika? Iza mitovy amin'io Jesosy tsika io? Haleloia. Ka amin'izay fotoana izay ny olona rehetra hiaiky ho tonga ny fitsaran'Andriamanitra amin'ity tany ity. Ny bibidia hafatotra. Ny mpaminany sandoka hafatotra. Haleloia. Ary atsipany amin'ny lavaka nono. Ary izao ireo izay nanaiky ny Marka 666. Ireo izay nanaiky ny marika ny bibidia. Ny mariky ny bibidia ry havana manomboka amin'izao andro iainantsika izao. Ny mariky ny bibidia dia ilay fahotana. Io ilay tombokasen'i Satana. Amen. Raha ianao milalao fahotana, efa azon'ny marika ny bibidia ianao. Fa miandry ny antikristy dia marika pisy mihitsy no apetraka, tena hoe physique mihitsy tsy maintsy mandray ny marika vao mahazo mividy mahazo mivarotra. Haleloia. Amin'io fotoana io ny olona rehetra hiankohoka eo anoloan'ny antikristy. Izay rehetra tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarany. Amen. Raha ny anaranao voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana, tokony hihazakazaka ianao hitady an'i Jesosy. Tokony hihazakazaka ianao hitady ny tavany isan'andro isan'andro. Tsy avelanao ho banga mihitsy ny fiainanao. Tsy avelanao mihitsy ho banga hisy zavatra tafiditra ao amin'ny fiainanao ka hanimba ny ara-panahinao. Haleloia. Satria rombana nidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Aleloia. Mampifoha antsika izany Jesosy. Tsika kristiana, tsika fiangonana, mijoroa amin'ny marina, miverena amin'i Jesosy. Haleloia. Fa ho avy ny antikristy. Ho avy izy hipetraka eo. Izy no hametraka lalàna. Izy no hampitambatra izao tontolo izao ity ho iray. Hatambatry ny Ray ny fiangonana. Hatambatry ny Ray ny governemanta. Hatambatry ny Ray ny vola. Aleloia. Amin'izay fotoana izay ny olona rehetra, satria izy izany hoe fiadanana, fiadanana, satria ho chaos total izao tontolo izao. Ho chaos total izao tontolo izao. Maro ny ho matin'ny mosary. Maro no matin'ny areti-mandringana. Maro no matin'ny guerre, ady izay hiseho amin'ity tany ity. Amen. Amin'izay fotoana izay, rehefa tsisy azo tsisy azo antenaina intsony ity tany ity, hiseho ny antikristy. Hiseho izy. ka hiteny fa Izy no hanome fiadanana amin'ity tany ity. Haleloia. Hilaza ny tenany ho Andriamanitra Izy. Izy ilay lehilahin'ota. Amen. Miomàna antsika ho any an-danitra. Miomàna antsika ho any an-danitra fa mbola ao ilay ran'i Jesosy. Mbola eo ilay ran'i Jesosy. Mbola mikoriana ny ran'i Jesosy. Rehefa miakatra ny fiangonana, tapitra hatreo ny andron'ny fahasoavana. Alléluia. Tapitra ny andron'ny fahasoavana rehefa miakatra ny fiangonana. Zay zay maty maritiora no hiakatra amin'izay fotoana izay aorian'ny fampakarana. Amen. Io antikristy io hampijaly, hampijaly ny kristiana. Izay tsy manaiky azy. Tia antsika Jesosy ry havana, tia antsika. Izy hilaza fa Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay ny fiangonana izay hitsangana eo, fiangonan'ny mpaminany sandoka. Ny fiangonana hitsangana eo amin'io fotoana io, mpaminany sandoka no hanjaka. Ho iray ny fiangonana maneran-tany, ary ny sariny no hapetraka hiankohofan'olona. Hanomboka hampiteny ny robot izy, hampiteny ny, ny télévision izy. Ny téléphone amin'izany fotoana izany tsy azo ampiasaina intsony. Io zavatra teknolojia imantesantesantsika io. Ho avy ny fotoana tsy azontsika ampiasaina io. Amen. Raha tsy hoe ianao handray ny pisy, raha tsy hoe ianao hanaiky ny lalàna izay hipetraka eo, fa ny kristiana maro amin'io fotoana io mitsoaka. Alléluia. Ka mbola misy ny fotoana zany amintsika satria mbola andron'ny fahasoavana antsika zao. Mbola andron'ny fahasoavana antsika zao ry havana. Hiverenantsika amin'i Jesosy, mbola mikoriana ny ran'i Jesosy. Nahoana Jesosy no manentana foana, miteny foana? Satria tiany izaho sy ianao. Io ran'i Jesosy io omeny anao maimaimpoana, tsy vidiana vola aman-karena. Mila antsika midio amin'ny ran'i Jesosy. Mila antsika midio amin'ny ran'i Jesosy. Rehefa diovin'i Jesosy amin'ny rany isika. Haleloia. Rehefa dioviny amin'ny rany isika dia mahazo ilay fitafiana vaovao. Fitafiana vaovao no omeny antsika. Amen. Mila ianao mandray tsirairay ny fahotana rehetra vitanao. Raha ampahatsiahivin'ny Fanahy Masina, averiko foana manko zavatra ty. Tsisy hoe zavatra efa vita iny fa lasa, marina. Marina fa hoe ah Jesosy mamela heloka mamindra fo. Jesosy rehefa anao nanolo-tena ao amin'i Jesosy dia hoe efa voafafa ny fahotana rehetra. Fa misy fahotana ry havana ngeza be mety na kely ary. Ampahatsiahivin'ny Fanahy Masina anao. Mila ianao manao dingana, mila manao kiridama ianao. Mila mitokana anao, mifady hanina, manadio ny tenanao amin'ny ran'i Jesosy. Manao voatra un jour, manao voatra deux jours. Ran'i Jesosy foana no sotroy, ran'i Jesosy foana no diovanao fa ho afaka ianao, ho diovin'i Jesosy ianao. Amen. Haleloia. Manafaka ny ran'i Jesosy. Manafaka. Hivavaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra izay rehetra voaraintsika teo an. Aleloia. Hivavaka antsika voalohany indrindra aloha tsika. Hanaraka hira anankiray tsika dia aorian'izay tsika manomboka mivavaka, hifona, hibebaka. Fibebahana foana no takin'ny Tompo an. Dia handohalika antsika hangataka ny ran'i Jesosy, hisotro ny ran'i Jesosy. An. Tena hoe ataovy tsapanao ny ran'i Jesosy fa izy tokoa ilay zanak'ondry maty. Izy ilay zanak'ondry nidina. Jesosy niteny hoe zaho tonga zanak'ondry manomboka izao. Zaho tonga zanak'ondry, zaho mihitsy hidina ho fanavotako ny olombelona. Mba hisy rà latsaka ny tenako. Amen. Ka mitalahoa amin'i Jesosy ianao. Ampiasao ny ran'i Jesosy, sotroy, diovy amin'ny rany, dioviny amin'ny rany ianao. Fa io ilay hidirantsika amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izay nanadio ny akanjony, izay nanadio ny fitafiny andro aman'alina, io no hahita an'i Jesosy. Satria iny ilay sorona, nanao sorona ho antsika. Amen. Alléluia. Araka hira tsika. Avy mivavaka tsika. Oh, les ténèbres reculées. Alléluia. Devant l'œuvre de la croix. Ao anatin'ny hira zany ianao misaintsaina an'i Jesosy. Saintsaino Jesosy. Saintsaino Jesosy. Saintsaino izy teo amin'ny hazo fijaliana. Saintsaino izy ahoana izy nokapohina, nororahana izy, nofatsina izy. Alléluia. Tous les anges sa sainteté. L'univers crie sa majesté. Chante gloire et puissance. Force. tsy ny ahy fa Izy no Andriamanitra. Oh Jesosy, toa hitako Jesosy mitondra ilay hazo fijaliana, mitondra ilay hazo fijaliana kapohina. Jesosy. Mahery ny ranao Jesosy. Mahery ny ranao Jesosy. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Fibebahanao fa eo Jesosy hihaino ny fibebahanao, fifonanao an. Dia aorian'ny fibebahana izay ataonao dia angataho ny ran'i Jesosy hanadio anao. Aorian'ny fibebahana ataonao dia angataho ny ran'i Jesosy hanadio anao ry havana. Aleloia. Aleloia. Jesosy malalo. Jeje Jesosy malalo manantona anao. Henonay ny teninao Jesosy ô. Zay koa Jesosy ô. Dia manantona anao satria mpanota. Manantona anao satria mpanota Jesosy ô. Miovaova olombelona izay Jesosy malala ô. Jesosy ô mifona aho. Ny amin'ny fahadisoako rehetra, ny amin'ny fahalotoko rehetra Jesosy ô. Nanomboka tany amin'ny tsy fahalalako, nanomboka tany amin'ny tsy fahafantarako Jesosy Ianao. Jesosy ô, maro ny hadalana vitako Jesosy ô. Nijangajanga Jesosy ô. Nangala-badin'olona Jesosy ô. Jesosy ô, fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny halatralatra, ny amin'ny tsy fankatoavana Jesosy ô, ny amin'ny adiady Jesosy ô, ny amin'ny fosafosa. Maro Jesosy ny zavatra vitanay Jesosy ô, ka raha misaraka anay aminao. Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao. Jesosy ô, mipetraka Jesosy ô, Anao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Henoy ny fibebahanay Jesosy ô. Henoy ny fibebahanay izay tonga mitaraina aminao amin'ity alina ity Jesosy ô. Eto izay Jesosy ô, mitaraina. Eto izay Jesosy ô, mitaraina. Mitaraina aminao izay Jesosy ô. Mitaraina aminao izay Dada malala ô. Jesosy ô, fony izay Jesosy ô, ifony izay Jesosy ô, mpanota izay Jesosy ô, mpanota izay Dada ô. Jesosy ô, tsy mahazaka mitondra ny hazo fijaliana izay Jesosy ô, mimenomenona, mandainga, mihatsaravelatsihy, miavonavona, Jesosy ô, mifona izay Dada ô, manalavitra Anao izay, manalavitra Anao izay, manalavitra Anao izay Jesosy ô, tsy manao araka ny sitraponao, tsy manao araka ny sitraponao, fona Jesosy ô, fona izay Dada malala ô, avitravo Dada ô, avitravo Jesosy ô, fa ny otanay mampisaraka anay aminao Jesosy ô. Tsapanay tokoa ny halebiazan'ny ranao Jesosy. Tsapanay tokoa Jesosy eo nijalianao teo amin'ny hazo fijaliana. Niaritra ny mafy ianao Jesosy. Niaritra ny mafy ianao Dada. Ka manaraka sy kanababa. Manatona anao mibebaka Jesosy. Manatona anao mifona izay. Fona izay. Fona izay Jesosy eo. Ny amin'ny ataonay rehetra. Ny amin'ny tsy fanaraka amin'ny sitraponao Jesosy malala ô, ny amin'ny toetra madinika rehetra, toetra miavonavona, toetra mihatsaravelatsihy, toetra mirehareha, toetra mora tezitra, toetra mora mifanditra, toetra mora tafintohina. Jesosy ô, mifona, mifona Jesosy ô. Mandohalika eto anatrehanao zay. Mandohalika bebaka Jesosy. Bebaka zay Jesosy. Henoy ny fibebahanay Dada. Jesosy, henoy ny fibebahanay Dada. Henoy ny fibebahanay Jesosy. Jesosy malala. Mpanota izay Jesosy. Mpanota izay Jesosy. Mpanota izay Dada malala. Koa mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Dada ô, mamindrafo aminay, mamindrafo aminay, mamindrafo aminay, mpanota izay Jesosy ô, mpanota izay Jesosy ô, miovaova izay Jesosy ô, miovaova amin'ny toetranay, fisainanay, Jesosy ô, maloto izay, maloto izay Dada ô, maloto izay Dada malala ô. Koa mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao. Diovy Jesosy ny lelanay, diovy Jesosy ny fisainanay, Jesosy malala ô. Mifona Dada ô, mifona Dada malala ô, mifona Jesosy ô. Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao ilay Tompon'ny tompo no atoninay Jesosy ô. Jesosy ô, mpanota izay. Tsy mendrika izay Jesosy ô. Ny toetranay Jesosy mbola mangeja anay. Ny fisainanay Jesosy mbola mangeja anay. Jesosy ô, zay mbola isan'ny manohitra ny didinao. Mbola isan'ny manohitra ny teninao, tsy mankatò anao. Mifona Dada malala ô. Fona Jesosy. Fona Dada malala ô. Fona Jesosy ô. Andriamanitra tokoa ianao lehibe. Jesosy malala o, zay olombelona tsy mahalala n'inon'inona, zay olombelona Jesosy o, mora zay Jesosy o manome tsiny, mora zay mifanditra, mora zay Jesosy tafintohina, koa mangataka Jesosy ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao, mamindrà fo Dada malala, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Dada ô. Mpanota izay. Oh Jesosy ô. Diovy izay afa-keloka. Diovy izay afa-pahotana. Diovy izay Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô. Diovy izay amin'ny ranao. Diovy izay amin'ny ranao tao Kalvary Jesosy ô. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio ahy Jesosy ô. Ny ranao manadio ahy manala ny toetrako ratsy rehetra. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Manadio ahy Jesosy ny ranao. Manadio ahy ny rano Jesosy. Manadio ahy ny rano Jesosy. Manadio ny rano Jesosy. Manadio ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy manadio. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Jesosy amin'ny ranao Jesosy. Saomrarao zay Jesosy o, avao zay Jesosy o, avao zay Jesosy o, amboary zay Jesosy o, Tompo malala o, mifona zay Jesosy o, mifona zay Dada malala o, mifona zay Jesosy o, mpanota zay, Fona Jesosy o. Mifona Dada malala ô, ny amin'ny toetranay rehetra, ny amin'ny toetranay rehetra Jesosy ô, diovy izay ho afa-keloka, diovy izay ho afa-pahotana, diovy izay Jesosy ô, diovy izay Dada malala ô, mila ny ranao izay nadio anay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tenanay, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio. Alléluia, Alléluia, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manadio, ran'i Jesosy manadio, ran'i Jesosy manadio, ranao Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny toetra ratsinay rehetra, manadio toetranay ratsy rehetra, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ahy, manadio ahy, manadio ny lelako, manadio ny fisainako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio anay, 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 diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, ny ranao manadio anay, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manadio anay, ranao manadio, ranao manadio anay. Jesosy malala ô, mamindrà fo aminay, mamindrà fo aminay Jesosy ô. Diovy izay ao afa-keloka, diovy izay ao afa-pahotana, ka ny ranao nangatahana amin'izao fotoana izao hikoriana aty anatinay. Ny ranao angatahana amin'izao fotoana izao hiditra aty aminay. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ranao Jesosy manadio ahy Jesosy. Ranao Jesosy manadio ahy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio anay, Ran'i Jesosy manadio anay, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Rabaskara baskera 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 bakara bashekara bababa. Ran'i Jesosy manadio, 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 Ran'i Jesosy. Jesosy manadio ny lelako, Ran'i Jesosy manadio ny fisainako, Ran'i Jesosy manadio ny foko, Ran'i Jesosy manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, karararara, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio ahy. Alléluia. Ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy manadio anay, manadio anay ny ranao, manadio anay ny ranao, ran'i Jesosy manadio, ran'i Jesosy manadio, ran'i Jesosy manasa, ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio anay, ran'i Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy. Alleluia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ampiaro ny ran'i Jesosy ry havana amin'ny vatanao, ampiaro amin'ny vatanao tsirairay avy, ampiaro. Ran'i Jesosy manadio ny tanako, ran'i Jesosy, Jesosy izay tena tanako ty Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ahy, manadio ny lohako, manadio ny sainako, manadio ny kiranako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ariabaskara baba baba, era baba baba. Ranao Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio ny lelako, manadio ny masoko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ny tanako, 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 ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Jabakariabas karabababa. Rà Jesosy. Yarabasata. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao manafaka anay ho lafaka zay Jesosy. Ay. Rabaskara baba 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 baba. Ranao zay Jesosy. Ranao manadio anay Jesosy. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao manasa anay. Ranao manasa anay. Rabaskara ba. Ye karabaskara baba baba. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Raba baba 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 baba. Ran Jesosy. Jésus, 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 lave-nous, papa. Lave-nous par ton sang, papa. Ranao Jesosy. Jesosy dio amin'ny ranao zay. Ranao ilay mahery Jesosy. Ranao tao Kalvary Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio anay. Manadio ny molotray. Manadio ny lelanay miteniteny foana io. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano. Haleluya. Haleluya. Misaotra ny Tompo amin'ny fanadiovany amin'ny rano izay. Amin'izao fotoantsika hisotro ny rano Jesosy. Haleluya. Misaotra Jesosy amin'ny fanadiovana amin'ny rano. Misaotra ny anaranao ny pentimpentina rehetra amin'ny toetranay. Jesosy marary ao. Ankehitriny izay hisotro ny rano dia mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Fanahinao Masina hitondra anay amin'izany Jesosy. Sotroy ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao ry havana. Sotroy ny rano Jesosy eto. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Rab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 a. Riaka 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 raskara baskera baskera ba. Oriaskara baskara ba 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 ba. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Ranao manafaka anay Jesosy. Manavotra anay. ny Fanahinao, Fanahinao Tompo ô, ary tsy vitan'izany fa mbola ny ranao nalatsakao Jesosy, indrindra ny fitiavan-dehibe Jesosy malala, latsaka ny ranao, ranao mahery, ranao mahery, ranao mahery. Ranao mahery manadio anay. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Oh, rihakaria. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Anadio hangatsakatsaka ny akanjoko. Davida. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Areo, rabaskera, bakorika, baskara, baskera. Skara, baskera, baskera, baba. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroy ran'i Jesosy ry havana. Teo ianao nifona nibebaka nangataka famelan-keloka. Teo ianao diovy Jesosy amin'ny rany. Amin'izao fotoana izao sotroy ny rany hitondra fiainana ho anao, hery ho anao. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Tretry izay Jesosy ny vahoakanao mitaray anao. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny Jehovah. Sotroy Jesosy. Sotroy ny ranao Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sitrako raha Jesosy. Sitrako raha Jesosy. Sitrako raha Jesosy. Jésus. Sitrako raha Jesosy. Sitrako raha Jesosy haradio ahy. Haradio ahy raha Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy haradio ahy. Ranao Jesosy haradio ahy. Ranao Jesosy haradio ahy. Fitsakatsakatsaka. Ran'i Jesosy manadio ahy. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio ahy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Zany mahita rano mandeha ao sarareny paompy reny. Manadio antsika Jesosy. Manadio antsika amin'ny rany Izy. Sotroy ny rany ry havana. Sotroy ny rany. Sotroiko rano ao Jesosy. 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 Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Rano ao Jesosy sotroiko. Rano ao Jesosy sotroiko. Rano ao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ranao. Sotroiko ranao. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy anadio ny fanahiko. Sotroiko Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, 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 sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano. Sotroiko rano. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Rano Jesosy. Sotroiko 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 rano. Hadio ny fiainako, hanadio ny fiainako, Tompo Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Arikota Maharaj. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Toko rano Jesosy. Mahita rano madio mangarahara Jesosy. Mahita rano mangarahara madio. Haleloia. Dio foana amin'ny rano Jesosy akatsina. Madio hangirahirana antsika zava eo alohan'i Jesosy. Sotoko ny ranao Jesosy. Sotoko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio manadio ny akanjoko ny fitafiako. Sotroko ny rano Jesosy hitondra hery ho ahy. Sotroko ny rano Jesosy hitondra hery ho ahy. Sotroko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko Jesosy. Sotroko ny rano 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 Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy tondra fiainana. Ary koa dia mahakasika Malahelo fa. Vaovao hiaraka any Gasikara, Gasikara, sitrako ny ran'i Jesosy. Sitrako ny ran'i Jesosy. Sitrako ny ran'i Jesosy. Sitrako ny ranao Jesosy. Sitrako ny ran'i Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry tsoka malefaka anao. Oriaba kariaskara. Sitrako ny ranao Jesosy. Sitrako ny ran'i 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 Jesosy. Ary horiara masikera makara mashikara baba. Ny ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Ranao sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny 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 ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy ry havana. Hiditra any anatinao raha mivavaka eo dia sary mahita soutien. Tiako maloto ny soutien. Tsy haiko na inona ny antony tian'ny Tompo ambara fa mila ianao misotro bebe koa ny ran'i Jesosy. Hanadiovany taovana rehetrarehetra any anatintsika any. Mila mino isika manantona azy mba ho dioviny tanteraka. Ho dioviny Jesosy tanteraka rehefa misotro ny rany. Alléluia. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Kalema. Ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Kalema. Ranao Jesosy no afaka. Ya Rabas Karababa. Ya Karabas. Soko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroina ny rano Jesosy. Sotroina ny rano Jesosy. Sotroina ny rano Jesosy. Manantena mananay. Sotroina ny rano Jesosy. Sotroina ny rano Jesosy. Endrey ny hatsaranao Jesosy. Endrey ny hatsaranao Jesosy. Madio afaka tanteraka. Hevitranao Jesosy ny amin'ny rano. Ny amin'ny rano mahery Jesosy. Ny amin'ny rano tsisy tsiny Jesosy. Jesosy. Soko ny rano Jesosy. Soko ny rano Jesosy. Ilay rano zanak'ondry tsisy kilema. Ilay rano zanak'ondry tsisy kilema. Toko ny rano Jesosy. Toko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Manadio ny foko. Manadio ny fisainako. Manadio ny lelako. Soko ny rano Jesosy. Soko ny rano Jesosy. Soko ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Ianao. Ianao Jesosy no maty nisolo anay. Ny ranao nalatsaka ao. Nefa ianao Andriamanitra. Nidina tety amin'ny tany. Alléluia. Tsoray ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao mahery. Ranao re mahery sy tsoray Jesosy. Tsoray ranao. Tsoray ranao Jesosy. Tsoray ranao. Tsoray ranao Jesosy. Tsoray ranao Jesosy. Tsoray ranao Jesosy. Tsoray ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Anadio ahy tanteraka. Anavoay ahy tanteraka. Tsy tokony rano Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroina ny rano Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô tsotra fiainanao ahy. Tsotra fiainanao ahy hery ho ahy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ary orika Madagasikara bababa. Sotroiko ny ranao. Soray ranao Jesosy. Soray ranao. Soray ranao Jesosy. Soray ranao Jesosy. Soray ranao Jesosy. Soray ranao Jesosy. Rano. Ranao sotroinay Dada. Ranao sotroinay Dada. Ranao sotroinay Jesosy. Diovy afa-keloka izay. Diovy afa-pahotana izay. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Hanadio ny anatiny rehetrarehetra ny faladian'ny tongotra. Sitraka ny rano Jesosy. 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 Anadio ny tenako manokana amin'ny loaka hatrany amin'ny faladio. Sitraka ny rano Jesosy. Sitraka ny rano Jesosy. Sitraka ny rano Jesosy. Sitraka ny rano Jesosy. Tsoko ny ranao Jesosy, tsoko ny ranao Jesosy, tsoko ny ranao Jesosy, tsoko ny ranao Jesosy. Haleloia. Soy foana ny ran'i Jesosy. Raha nanora le soutien teo Jesosy, ry Fanahy Masina, misy antso manoa ny Tompo natory azy teo. Mety misy zavatra ao anatin'ilay soutien anaovantsika. Mety tsy ankasitrahan'ny Tompo. Haleloia. Koa angataho ihany ny ran'i Jesosy sotroy. Hanadiovy ny tenanao manontolo. Hanadiovy ny tenanao manontolo. Tsoko ny ranao Jesosy. Tsoko ny ranao Jesosy. Ka niniana tafiditra any anatintsika. Niniana tafiditra. Niniana tafiditra. Any anatintsika. Haleloia. Dia ny ran'i Jesosy izay sotrointsika iny manadio ny tenantsika. Ka andao tsika mbola hisotro ny ran'i Jesosy foana, sotroy foana ny ran'i Jesosy, sotroy foana hanala ny poizina rehetra amin'ny sakafo nohaninao. Mety tsy avy amin'i Jesosy io sakafo io, fa rehefa ianao misotro azy, rehefa ianao misotro ny rany, Haleloia! Dia diovin'i Jesosy tanteraka. Jesosy ô sotroiko ny ranao. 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 Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Lay ran'ny zanak'ondry. Lay ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry sotroiko. Ran'ny zanak'ondry sotroiko. Ran'ny zanak'ondry sotroiko. Ran'ny zanak'ondry sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao le masina, ranao le marina. Koriana amin'izao fotoana izao amin'ny tenanay, koriana amin'izao fotoana izao amin'ny tenanay. Sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao Jesosy, ranao le mahery, ranao le masina, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy. Haleloia. Sotroiko ran'i Jesosy, sotroiko ran'i Jesosy, sotroiko ran'i Jesosy, sotroiko ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao Jesosy, haleloia, Jésus. Sokako ny ranao Jesosy ô, sokako ranao Jesosy ô, Ràn'ny Zanak'ondry, ràn'ny Zanak'ondry, ràn'ny Zanak'ondry sotroiko, ràn'ny Zanak'ondry sotroiko, ràn'ny Zanak'ondry sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, manadio ny tenako, manasa ny vatako, manasa ny tenako, ràn'i Jesosy izay sotroiko, ràn'i Jesosy izay sotroiko, ràn'i Jesosy izay sotroiko, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy manadio ny fanahiko, sotroiko ny rànao Jesosy manadio ny fanahiko, mon âme boit le sang de Jésus, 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 ny fanahiko misotro ny ràn'i Jesosy, Ny fanahiko misotro ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, soko ràn'i Jesosy, soko ràn'i Jesosy, soko ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, soko ràn'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois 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 le sang, mon âme boit le sang, je bois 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 le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang, diovy amin'ny ranao zay Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroy foana ny rano Jesosy hanadio ny tenanao, hadio hangatsakatsaka ny tenanao, hodiovin'i Jesosy omeny fitafiana vaovao ianao, sotroiko ny rano Jesosy, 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 rano Jesosy sotroiko, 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 ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Le sang de Jésus coule, le sang de Jésus coule dans mon corps, dans mon âme, dans mon esprit. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Dans mon corps, mon âme, mon esprit. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny rano Jesosy. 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 Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Ranao Jesosy sotroinay. Ranao Jesosy sotroinay. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Manala ny tasy amin'ny akanjoko. Manala ny tasy amin'ny akanjoko. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Sotroiko rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Tompo. Sotroko ran'i Jesosy, sotroko ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry sotroiko, sotroko ran'i Jesosy, sotroko ran'i Jesosy, sotroko ran'i Jesosy, sotroko ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroko ran'i Jesosy, sotroko ran'i Jesosy, sotroko ranao Jesosy, ranao sotroiko Jesosy, ranao sotroiko Jesosy, manadio manasa anay, manadio manasa anay, manadio manasa anay, sotroko Jesosy ny ranao, sotroko Jesosy ny ranao, sotroko ranao Jesosy, haleloia, haleloia, amen, amen. Amen, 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 amen. Misaotra antsika ny amin'izay nanadiovan'i Jesosy antsika amin'ny rany izay. Haleloia. Ankehitriny tsika, mety hangataka ny Fanahy Masina. Fanahy Masina hidina eto hanatrika ny fotoanantsika, hitarika amintsika amin'ny amin'ny vavaka azafady. Ny Fanahy Masina angatahantsika hameno antsika tanteraka. Angataho hosoran'ny Fanahy Masina ianao. Angataho hosoran'ny Fanahy Masina hery ianao. Angataho hosoran'ny Fanahy Masina ny menakiny ianao. Angataho hosoran'ny Fanahy Masina ny ny herin'ny afony ianao satria mila angatahantsika izany. Ho feno an'izany izaho sy ianao. Ho feno ny hosotra ny Fanahy Masina. Hidina eto ny Fanahy Masina. Hidina hameno antsika ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina midina manatreha anay. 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 Fanahy Masina midina mila anao izay. Fanahy Masina midina manatreha anay. Mila anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Tsy tahaka ny hidiranay nivoahanay eto. Fanahy Masina ô, mila ny fahafenoanao izay. Fanahy Masina ô, mila ny fahafenoanao izay. Fanahy Masina ô, mila ny fahafenoanao izay. Midina Fanahy Masina ô. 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 Fanahy Masina ô, midina. Midira mameno anay. Fanahy Masina midira mameno anay. Feno izay Fanahy Masina. Feno izay Fanahy Masina. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy iray. Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy akaiky anay indrindra. Ianao ilay namanay akaiky indrindra. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy, midina Fanahy Masina, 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 midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina, mila anao izay, mila anao izay. Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô, avia hameno anay, avia hameno anay Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Ianao izay, tsy manana afa-tsy Ianao izay, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay. Mameno anay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Avia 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 ameno anay. Avia ameno anay. Avia tarika anay. Fanahy Masina. Avia fa mila Anao izay. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, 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 mila Anao izahay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, midina Fanahy Masina ô. Midina hanatrika anay, midina hameno anay. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia fa mila Anao izay, avia fa mila Anao izay, mangetsahetsa Anao izay, avia Fanahy Masina ô. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, fenoy ny herinao, fenoy ny hosotrao, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina meno anay. Midina amin'ny Fanahy Masina meno anay. Midina amin'ny Fanahy Masina meno anay. Midina amin'ny Fanahy Masina meno anay. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay mangetaheta. Mangetaheta. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Avia hameno anay, avia hameno anay, fenoy izay manomboka aminao anay ka hatrany amin'ny fanadinay. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hameno anay, midina hameno anay, midina hameno anay, mameno anay, mameno anay. Mameno anay, mila anao izahay. Izay maina anatinay, velombelomy indray Fanahy Masina ô. Velombelomy indray Fanahy Masina ô. Velombelomy indray Fanahy Masina ô. Avia manatreha anay, avia mitariha anay. Fenoy Anao izahay, manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahin'ny Ray Ianao, Fanahin'ny Ray Ianao, avia Fanahy Masina ô. Mitenena aminay, mitenena aminay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô avia, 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 Fanahy Masina ô mila Anao izahay, mila Anao izahay, mila Anao izahay. Feno izay, feno izay, Fanahy Masina ô, feno izay, feno izay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Midina meno anay, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay, avia Fanahy Masina ô, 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 fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay. Henoy Ianao izay, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina, Fanahy Masina. Doucement t'adorer, que tu remplis ce lieu de ta présence. Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Alléluia, Fanahy Masina avia, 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 Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mameno, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina mameno, Nos cœurs Fanahy Masina arides mameno, ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus. Fanahy Nous Masina, pardonne mila Anao izay, dans ton Fanahy immense Masina. amour. Fanahy Masina. Indrindra Fanahy Masina. Indrindra Fanahy Masina. J'ai Indrindra soif de Fanahy Masina. ta puissance. Viens, Esprit Saint. Oui, viens, Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Hery ra ba Ô ba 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 ba. Saint-Esprit, Fanahy Masina midina. rallume Fanahy le Masina feu. midina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny Voilà afonao. ce qui Fenoy ny afonao. Fenoy ny afonao. Ny afonao redareda eto. Ny afonao redareda eto. Ny afonao Fanahy Masina midina. Saisis nos Midina mains, amenonay. faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous Fanahy manque Masina midina. pour Fanahy que ta Masina gloire midina. resplendisse en ce Fanahy lieu. Masina avy. Ô Saint-Esprit, Fanahy Masina avy. ou bien dans la louange, Fanahy Masina. Ba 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 ba. Entends là où nous sommes Fanahy Masina Ô midina. Saint-Esprit, Fanahy Masina midina. donne nos offenses, Fanahy Masina qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, Fanahy Masina diriger. midina Tata. Ô Saint-Esprit, Ba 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 ba. viens dans la louange, Fanahy Masina. se repentant, là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Fanahy Masina Qu'on midina. te laisse Fanahy Masina toujours, midina. Saint-Esprit, Fanahy Masina midina. diriger. Tia Fanahy Masina. Haleloia, Fanahy Masina mameno anay. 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 Mameno anay foana Fanahy Masina. Mameno anay foana Fanahy Masina. Fanahy Masina avy. Quand l'Esprit Fanahy de Masina vérité sera avy. venu, Fanahy il Masina vous avy. conduira dans la vérité Fanahy tout Masina entière. avy. Fanahy Masina tariho zahay. Feno ny afonao zahay. Feno ny afonao zahay. Feno ny herinao zahay. Feno ny afonao ao Fanahy Masina. Lay afo mandoro. Lay afo mandoro. Fanahy Masina avy mameno anay. Feno izay araka ny rehetra izay nomenao anay. Feno izay Fanahy Masina. Feno izay Fanahy Masina. Ny herinao Fanahy Masina hidina eto. Ny herin'ny afonao. Ny herin'ny afonao. Orias karabas karaba. Orias karabas kerababa. Fanahy Masina midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina feno ny jilinao. Ny menakanao izay feno ny jilinao. Feno ny jilinao, feno ny jilinao. Feno ny afonao, feno ny afonao. Ny afonao meno anay. Ny abababa shekarabababa. Yarabas karaba karabas keraba karabas keraba karaba karaba. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina hidina aminay. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina hirotsaka eto. Fanahy Masina midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Haleloia. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, mamindra fo amin'izy ireo. Mamindra fo Fanahy Masina, ianao ilay mpamindra fo. Amin'izay rehetra mbola tsy mahalala anao. Fanahy Masina fa aoka ny afonao hidina eto haneho ny voninahitra ao ianao. Aoka ny afonao hidina eto. Aoka Fanahy Masina ny afonao. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Oh ya karya baskaraba. Oh ya baskaraba keraba. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina ô, aoka ny afonao meno anay, aoka ny afonao meno anay, aoka ny jililonao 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 meno anay, Angatao ny jililon'ny Fanahy Masina, aoka ny jililonao meno anay Fanahy Masina ô, lay jililonao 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 Fanahy Masina ô. Il est là, le Saint-Esprit. Alléluia. Fanahy Masina midina, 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 Fanahy Masina. Araba shekarababa, Ekaraba shekarababa, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, midina Fanahy Masina eto aminay, midina anatrika anay, midina anatrika anay. Oh Fanahy Masina midina meno anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, mila anao izay, mila anao izay, mifona izay, mifona izay Fanahy Masina, mifona izay. Mifona Fanahy Masina. Mifona Fanahy Masina amin'izay rehetra nataonay ka nampalahelo anao Fanahy Masina fa ny ilainay dia ianao ny anatrika eto, ianao ny ilaina anatrika eto, ianao ny ilaina hameno anay, ianao ny ilaina hameno anay Fanahy Masina. Feno izay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Fanahy Masina feno izay, feno izay Fanahy Masina, feno izay Fanahy Masina, feno izay Fanahy Masina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Oh midina Fanahy Masina. Oh riabas karabas deraba. Oh riabas sakariababa. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina. Oh riabas karaba. Yakaraba sekaraba baba. Fanahy Masina midina, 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 Fanahy Masina midina. Raba sekaraba baba. Sekaraba baba. Fanahy Masina, Fanahy Masina, Fanahy Masina, Fanahy Masina mameno anay, mameno anay Fanahy Masina. Orias karabastera baba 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 baba. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina. Hallelujah. Shakaraba baba baba baba. Ra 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 ra. Eh raskaraba. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Entenao. Indro ianao Fanahy Masina manatrika anay, eo foana ianao manatrika anay, eo foana ianao manatrika anay, eo foana ianao manatrika anay. Fanahy Masina fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay Fanahy Masina. Alléluia. Fanahy Masina rehefa eo ianao, tout ça change, tout ça change rehefa eo anao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, midina par ta puissance, midina amin'ny herinao, midina amin'ny afonao, midina amin'ny afonao, midina amin'ny afonao, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay. Menaky ny jilino hanositra anay ianao, hanositra anay hery vaovao ianao, Fanahy Masina midina, ba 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 ba. Koyaba saraba, eraba, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ny afon'ny Fanahy Masina meno anay, ny afon'ny Fanahy Masina. Esararara. Ori ari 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 ari. Fanahy Masina, Fanahy Masina, mamenoa, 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 mamenoa. Mamenoa Fanahy Masina, haleluya. Fenoy Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Haleluya. Ibraso kanamaya. Irababos. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mamenoa, Fanahy Masina mamenoa, Fanahy Masina mamenoa. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Haleloia, haleloia. Mino fa feno Fanahy Masina antsika. Feno Fanahy Masina ny afony, ny menaka ny diloilony. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny alohan'ny hanaovantsika ny délivrance zany dia hanolo-tena antsika, atolotritsika ny tenantsika ho an'i Jesosy mba tena hidirany hitoeran'ny tenako sy ny tenanao. Amen. Ho tempoliny masina hitoerany. Io ny ilain'i Jesosy amintsika io fontsika io. Ka raha mbola fenonao zavatra hafa ao dia tsy mahita azy ianao. Fa amin'ny fahanginana. Aleloia. Amin'ny fahanginana ary madio am-po ianao totra dia manjaka izy. Haleloia. Manjaka izy eo aminao, manjaka izy amin'ny ataonao rehetra. Haleloia. Hanolo-tena antsika. Je veux une autre dimension de toi. Que ta présence, que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Que ta présence, que ta présence en moi devienne Haleloia. réelle. Ta présence en moi Hiditra amin'ny fanoloran-tena antsika. Hiditra amin'ny fanoloran-tena antsika. Atoloran'i Jesosy ny tenanao amin'izao fotoana izao. Jesosy malala ô, tia aho manolo-tena ho anao. Tia aho Jesosy ô, manaiky ho zanakao. Tia aho Jesosy ô, manaiky hanompo anao. Manaiky ny hanara-dia anao. Manaiky hanaraka anao n'aiza n'aiza misy ahy. Jesosy ô, tia aho. Tia aho tano aho Jesosy fa tsy mahatana anao. Tano aho Jesosy fa tsy mahatana anao. Tia aho Jesosy ô. Raiso ny fiainako rehetra. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle de chaque situation qui tourne. Tia aho Jesosy ô, manolo-tena ho anao. Mes soucis, mes fardeaux, Fanahy Masina, ento amin'ny fanoloran-tena izy. Hanolo-tena ho anao aho Jesosy. Jésus, Jésus, Ny fanoloran-tena ho entinay Jesosy amin'ity alina ity. Raiso ka sitraho Jesosy. Jesosy, manolotra ny tenanay izay. Manolotra ny tenanay izay Jesosy anjakanao. Manolotra ny tenako aho Jesosy anjakanao. Ianao re ihany indraindray. Nous t'appelons. Jeto zay Jesosy ô manolo-tena ho Anao. Jeto zay Jesosy ô miaraka manandratra ny feonay any Aminao. Ka raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay Jesosy tia Jesosy. Jesosy. I Jesosy. Amen. Jesosy. Manitra ny tena. Ho anao izay Jesosy. Anao. Ny tenanao Jesosy. Jesosy mananao. Jeje Jesosy manantena anao. Jeje Jesosy. Jeje Jesosy manolo-tena ho anao. Anjakao tanteraka Jesosy. Jeje Jesosy ô manolo-tena ho anao. Jeje Jesosy satria azonay antoka ny fiainana miaraka aminao. Raiso izay Jesosy ho zanakao. Raiso ianao. Fa zao fivoriana izao, fivoriana tsy araham-bala. Baratsiana fa ianao Jesosy. Ianao Tompo no manjaka ato. Ndreto izay Jesosy manolo-tena anao. Ndreto izay. Tu viens pour relever. Tu viens nous remplir de ta joie, de ta paix, de ton amour. Ndreto izay Jesosy manandratra ny feonay any aminao. Manolotra ny tenanay tsy azo antoka eto am-piandohana. Jesosy. Aide-nous à discerner ta volonté. Viens, viens, Esprit de Dieu, nous t'invitons. Revêt-nous, remplis-nous de ta sainte présence. Pour qu'au travers de nous, tu puisses agir avec puissance. Pour confirmer les paroles que nous allons annoncer. Nous avons soif Jesosy. Anjakao izay. Anjakao ny fiainanay. ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Hodiovinao, hosasanao, hofananao hidina ary hanoloranay tena ho Anao. Koa anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Hamasino izay Jesosy. Hamasino izay Jesosy. Satria raha tsy teo ny ranao, raha tsy teo ny Fanahinao Masina, tsy afaka nanotra ny tenanay izany. Ankehitriny Jesosy. Raiso Jesosy amin'ny fanoloran-tena izay. Raiso Jesosy amin'ny fanoloran-tena. Raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay entinay. Raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay entinay. Raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay entinay. Mitondra ny fonay, mitondra ny fonay, mitondra ny fieritreretanay, mitondra ny tenanay eo aminao. Anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô fa Anao, Anao aho Jesosy ô, Anao aho anio koa mandrakizay, Anao Jesosy ô, Anao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao Tompo ô, anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô fa Anao, anjakao ny foko, anjakao ny fieritreretako, avia Jesosy ô manjakà. Avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, manjakà aty anatiko Dada ô, manjakà aty anatiko Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, aoka Ianao hanjaka aty anatiko, aoka Ianao hanjaka amin'izay rehetra ataonay eto, aoka Ianao hitratrehatra amin'izay rehetra ataonay eto, aoka Ianao Jesosy ô, Jesosy ô. Midina eto Ianao, midina Jesosy ô, anjakao izay Jesosy ô, anjakao izay, anjakao izay Tompo, anjakao izay Jesosy ô, Anao anio mandrakizay. Haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy ô. Fa efa manjaka ato anatinay Ianao, efa manjaka ato anatinay Ianao, anjakao tanteraka izay, anjakao tanteraka izay Jesosy ô, anjakao izay Dada malala ô, anjakao izay Jesosy ô, Aleloia. Jésus. Seigneur, on veut proclamer ton nom, on veut le chanter de tous nos cœurs. Que cette louange soit sur nos lèvres, Seigneur Jésus. Que tu puisses recevoir cette louange comme un parfum qui t'est agréable. On veut te louer pour qui tu es, pour ce que tu fais en réponse à ton amour, Seigneur. Tu étais là de la création, Fils unique. Hanaraka hira vitsivitsy tsika dia miditra amin'ny délivrance. Amen. Les mystères de ta gloire révélés. En toi, Christ, notre Seigneur. À ce nom est si merveilleux. À ce nom est si merveilleux. Le nom de Jésus. Christ mon roi. Ce nom est si merveilleux. Ta beauté est sans pareil. Ce nom est si merveilleux. Le nom de Jésus. Fa ce nom est si merveilleux. Oh, ce nom est si merveilleux. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Ouh. Oh, ce nom est si merveilleux. Sa beauté est sans pareil. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de ce nom est si glorieux. Oh, ce nom est si glorieux. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est si glorieux. Sa beauté est sans pareil. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de Jésus. Oh, ce nom est Au sommet, car toi seul, je m'appuie sur toi, Seigneur. Proclame-le, je lève les yeux vers les hauts sommets. Toi seul est mon Dieu, je proclame. Chantons-le, toi seul. Toi seul est ma force. Toi seul me reste mon secours est en toi. Oui, toujours tu me parles, Seigneur. Toujours tu me portes, jamais tu me donnes mon secours est en toi. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Je vous apprenez ce chant-là. C'est simple. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna. Vous voulez chanter avec moi? Majesté notre Roi. Suprême autorité. Alléluia. Du haut des cieux, son règne vient sur tous les cieux. Chantez majesté. Oh Majesté. À Jésus, À Jésus, soit autorité. Du haut des cieux, Du haut des cieux, son règne vient sur tous La terre remplie de sa gloire. La terre remplie de sa gloire. La terre remplie de sa Nous t'adorons Jésus. Nous t'élevons le nom de Jésus. On va élever le nom de Jésus. Tu es digne de louange, Seigneur Jésus. Amen. Élevez le nom de Jésus. Asandratsika ny anaran'i Jesosy. Asandratsika ny anarany efa hiasa eto. Asandratsika ny anarany hiasa eto. Handronda ny asan'ny devoly sy ny asan'ny firongany rehetra. Efa mangovitra ilay Satana. Vao maheno ny anarany fotsiny dia efa mandositra satria lehibe n'Andriamanitra. Satria lehibe n'Andriamanitra ao. Satria lehibe Jesosy. Alléluia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny devoly ny asan'ny maizina rehetra, ny devoly ny famosaviana, ny devoly ny famosaviana ny asan'ny sampy rehetra. Alléluia. Ny mpiasan'ny Satana rehetra izay ampiasainy hanenjika ny fiainako sy ny fiainanao, hanapotika ny fiainako sy ny fiainanao, hanapotika ny ankohonantsika. Horavantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Horodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Haleloia. Jesosy malala. Treto izay mbola miantso anao ilay Fanahy Masina mahery. Miantso anao ilay Fanahy Masina mahery. Miantso ny Fanahinao Masina mahery. Hiaraka hiady aminay eto ianao Fanahy Masinao. Ny afonao handoro ny asan'ny famosaviana rehetra. Ny afonao Fanahy Masina handoro ny fanafody ny mpamosavy rehetra. Na aiza na aiza misy azy amin'izao fotoana izao. Ny fanafody ampiasainy. Ny. Avy eo ampiasaina ny tenany. Aoka ny afonao handoro Fanahy Masina ô. Ny afonao handoro Fanahy Masina ô. Ny afonao ilay mahery. Ny afonao ilay mahery. Handoro ny asan'izy ireo. Handoro ny firongan'izy ireo. Haleloia. Oh, haleloia. Torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny avion rehetra ampiasainareo, ny fanafody rehetra ampiasainareo, ny tafika rehetra ataonareo amin'ny alina, sady hanafika ny fiainanay, potika amin'ny anaran'i Jesosy, potika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rabas karaba. Rararararararara. Potika, potika ny asanareo, fironganareo rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery ny tafika ataonareo. Tsy manan-kery, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra ao anatin'ny occultisme, franc-maçonnerie, illuminati, ny ran'i Jesosy mandoro ny kalibasy rehetra ampiasainareo. Haleloia. Ny fanafody, ny incantation. Haleloia. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy ny cercle rehetra ataonareo. Haleloia. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ra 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 ra. L'aiguille rehetra ampiasainareo. Haleloia. Ny asan'ny famisaviana mampiasa aiguille rehetra. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy ampinina, tsy ampinina. Tonga amin'ny ran'i Jesosy, tonga amin'ny ran'i Jesosy, tonga amin'ny ran'i Jesosy ny asanao rehetra. Na amin'ny ankohonako, na amin'ny fianakaviako, tafika ataonareo rehetra. Rava, rava, na aiza na aiza misy anareo, na manodidina izao quartier izao. Ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy ny asanareo rehetra. Alléluia. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est le roi des rois. Alléluia. Le nom de Jésus. Ouh, appelle le nom de Jésus. Amen. Aucun autre Dieu, non. On écoutez ça. Aucun autre Dieu n'a vaincu la mort. Que Jésus-Christ ressuscité. Nous l'élevons. Oh, élevez plus haut le nom de Jésus. Jésus est plus haut. Jésus est plus élevé. Ny anaran'i Jesosy dia mahery. Mandrava ny firongan'ny Satana rehetra. Ny mpiasan'ny Satana rehetra. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny fiainanay. Alléluia. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra fanafody ampiasainareo, tafika rehetra ataonareo amin'ny alina, efa rava izany amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo rehetra. Haleloia. Oh, Jésus Christ ressuscité. Nous l'élevons plus haut. Oh, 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 oh. Hey! Rempli, on est élevé plus haut le nom de Jésus. Que son nom est plus élevé. Son nom s'est merveilleux. Le nom de Jésus. Ils sont tombés. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mirodana ny asan'izy ireo rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fitaratra an'izy ireo mijery ny fiainako. Ny caméra, ny télévision, ny ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Rava ny asanareo rehetra. Oh! Oh Jésus, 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 Jésus. Il est plus haut. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout. Alléluia. Jésus. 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 Oh, Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika. Handrodana ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. Amen. Rainao eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana isan'andro. Tsy afaka hanafoka anao ireo. Ny fanahy zazavavin'ny rano. Ny fanahy avy any anatin'ny rano rehetra. Haleloia! Ny ra, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny fanahy zazavavindrano. Fanahy sirène des eaux. Amen. Satria raha mamaky tsika ny Apokalypsy toko faha-12. Raha na, raha na, na, raha niady tamin'i Mikaela, anjely Mikaela ilay dragona, dia tsy nanana fitoerana intsony izy any an-danitra. Tsy afaka miditra any intsony. Dia inona nataony? Lasa izy sy ny anjely niaraka aminy. Dia ety ambony tany izy ireo no manjaka. Amen. Sy any anatin'ny rano, araka ny voalazan'ny Apokalypsy toko faha-12. Any anatin'ny ranomasina. Ireo ilay anjely niaraka nalavo amin'i Losifera. Haleloia. Aucun nom comme le nom de Jésus. Amen. Amen, amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra araka ny antsika omaly. Izay quartier misy an'izao, misy parc quartier, ny fabrication ataon'izy ireo. Misy fabrication anaovan-jareo sakafo, anaovan-jareo lamaody, anaovan-jareo maquillage. Haleloia. Reny ny antson'izy ireo ety ambony tany amitahan'ny olombelona. Haleloia. Rehefa tsika miantso ny afo, ny afon'ny Fanahy Masina, anaran'i Jesosy, dia manimba zavatra betsaka any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Haleloia. Fa sois un homme prudent nefa. Mila nefa mailo tsy ataotao fotsiny ny délivrance. Tsy ataotao fotsiny satria ianao mila mandeha mahitsy araka ny sitrapon'i Jesosy. Mila mahitsy mandeha araka ny sitrapony ianao satria hamaly izy. Hamaly izy fa tsy hoe hijery fotsiny amin'izao. Amen. Ka mila ianao vehivavy mahery, lehilahy mahery. Haleloia. Amen. Mahery Jesosy tsika. Fa mahery manana an'i Jesosy. Manoatra noho ny mpandresy. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina miaraka aminay eto. Ny afon'ny herinao Fanahy Masina. Ny afon'ny herinao Fanahy Masina. Ny afon'ny herinao Fanahy Masina. Mandoro ny asan'izy ireo. Any anatin'ny ranomasina, ny quartier rehetra, misy ny lamaody rehetra, ny quartier rehetra, misy ny modeliste rehetra. Haleloia! Ny afonao Fanahy Masina mandoro, ny afonao mandoro ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo, ny afonao mandoro ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo. Haleloia! Ny écran rehetra ampiasain'izy ireo amin'ny école ianaran'izy ireo, ny écran Hijeren'izy ireo ny fiainako, dorana ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao mandoro Fanahy Masina ô, ny afonao mandoro Fanahy Masina ô, ary ny ranao tonga afo Jesosy ô, ny ranao tonga afo Jesosy ô, mandoro, mandoro ny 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 fitaratra hijeren'izy ireo ny fiainako, mandoro ny camera hijeren'izy ireo ny fiainako, mandoro ny télévision ampiasain'izy ireo, ny ranao Jesosy tonga afo, ny ranao tonga afo Jesosy ô, any amin'ny toerana misy ireo. Mandoro ny asan'izy ireo, mandoro ny asan'izy ireo, mandoro ny asan'izy ireo. Rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. Brûlé par le sang de Jésus, brûlé, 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 brûlé par le sang de l'agneau. Oh, Alléluia, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus. Leur caméra, leur caméra, leur télévision, au nom de Jésus, le sang de l'agneau, les brûler, les brûler. Leur quartier, toutes les choses qu'ils ont fabriquées dans les fabrications de manger. Que le feu de Saint-Esprit les brûle. Que le sang de Jésus les brûle. Dans les quartiers qu'ils ont fabriqués, ils ont fabriqué les modèles, les modèles de pantalons, tous les modèles des habits. Au nom de Jésus, brûlez-les par le feu, brûlez-les par le feu. Mahay amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny fitaovana rehetra, ny masinina rehetra ampiasain'izy ireo. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Rava, rava, potika, potika amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mitana ireo olona ety ambony tany. Haleloia. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tous les fabrications qu'ils ont fabriquées à partir des chaussures, ny talon rehetra. Haleloia. Ny maquillage rehetra, izay rehetra ampiasainareo ao amin'ny fanamboarana volo rehetra, ny tissage, Alléluia, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Tous les produits que vous utilisez, les produits qu'ils ont utilisés, qu'ils ont fabriqués pour mener ici, au nom de Jésus, brûlez par le. Yaveh, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny fitaovana rehetra, mandoro ny fitaovana rehetra ampiasainareo, amin'ny alalan'ny produit de lissage, produit de savon, amin'ny anaran'i Jesosy, rava, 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 rava amin'ny afon'ny Fanahy Masina, rava, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava, rava ny produit rehetra ampiasainareo, tsisy ambinina, rava, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny sakafo rehetra fabriquer-nareo, amin'ny anaran'i Jesosy rava, amin'ny anaran'i Jesosy rava, amin'ny anaran'i Jesosy dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Alléluia, Alléluia. Et tous les sirènes des eaux maintenant, tous les esprits des sirènes des eaux, que les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les brûlent, les feux des Saint-Esprit, les feux des Saint-Esprit, tous les esprits de Jézabel, tous les esprits des crocodiles, les feux, les feux, les feux, les feux, les noms de Jésus vous détruisez. Les noms de Jésus, détruisez-les, papa. Détruisez-les, détruisez par ton épée, ton épée, ton épée, papa. Les coupe leurs mains, leurs pieds, leurs têtes. Détruisez-les, papa. Détruisez-les, papa. Sabatra mahery Jesosy, sabatra mahery Jesosy. Anabatapaka tongotra aman-tanana izy ireo. Dorana amin'ny rano. Torana amin'ny rano ary tibana davaky ny helo. Ary tsy manam-pahefana intsony amin'ny fiainanay. Tsy manam-pahefana intsony amin'ny ankohonanay. Rava ny asanareo. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava dorana amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Hosana, Hosana, si est ressuscité. Hosana, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, le sang de Jésus. Que le sang de Jésus est puissant. Mahery ny ran'i Jesosy. Mahery ny ran'i Jesosy mandrava ny asan'ny maizina rehetra. Mahery ny ranao Jesosy. Haleloia. Immolé. Hosanna. Loué, loué Jésus. Qui est au-dessus de nous. Alléluia. Ressuscité. Hosanna, Hosanna, À l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Alléluia, il est ressuscité, notre Jésus. Il est ressuscité. Les ténèbres reculées. Miala ny aizina rehetra. Rava ny aizina rehetra. Fahazavana ny bosaka. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika. Androaka ny devoly rehetra. Eny mihabakabaka, maka endrika animaux, maka endrika biby amin'ny alalan'ny saka alika. Alléluia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravao fa tsisy fahefana intsony ireny. Efa tsisy fahefana intsony ry havana. Ny fanahin'ny bibilava rehetra, ny fanahin'ny dragona rehetra, dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Satria ny ran'ny zanak'ondry naharesy izy ireo. Ran'ny zanak'ondry tsy ahafahan'izy ireo manao n'inona intsony. Alléluia. Dia ny ran'i Jesosy Kristy Tompo. Jesosy malalo. Etsy dia androdana ny fanahy ratsy rehetra avy any amin'ny helo, amin'ny maka endrika amin'ny alalan'ny biby, alika saka, dragona, bibilava, ours, léopard, amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny asanareo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny asanareo rehetra, ny firongana entanareo rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, maka endrika biby, amin'ny alalan'ny liona, amin'ny alalan'ny saka, amin'ny alalan'ny alika, ravahana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, tsy manan-kery amin'ny manodidina, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny fanahy ratsy rehetra, fanahy ratsy rehetra, ny fanahy bibilava, amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy, miala amin'ny fanahiko, miala ato anatiko, miala amin'ny fieritreretako, fanahy bibilava rehetra, fahavalo efa resy anao, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anao, ran'i Jesosy mandoro anao, ran'i Jesosy mandoro anao, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanao rehetra, mandoro ny zana-tsipìka rehetra alefanao, tsisy ambina, ravarava amin'ny ran'i Jesosy, ravarava amin'ny ran'i Jesosy, fanahy dragona rehetra, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava ny asanareo rehetra. Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy fahafatesana sy handroaka ny fanahy mitondra aretina. Amena. Ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy raha misy tsy salama amintsika ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy hanasitrana anao, ran'i Jesosy handravarava an'izany, satria izy ireo manafoka amin'izao, manafoka amin'izao hiditra ny faran'ny taona izao, fa ny ran'i Jesosy kosa mahery, ran'i Jesosy kosa mahery, handravantsika ny fanahy fahafatesana rehetra. Jesosy malala ô, ny herin'ny ranao Jesosy nandresy ny fahafatesana, ny herin'ny ranao Jesosy ka tsy tafajanona tany amin'ny fiainantsika ianao, tsy tafajanona tao amin'ny fasana ianao. Haleloia. Zany manambara fa mahery anao Jesosy ô, ka ny fanahy fahafatesana rehetra, fanahy mitondra aretina rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena Nazareta, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena Nazareta, tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy mitondra aretina rehetra afafinareo eny amin'ny rivotra, afafinareo amin'ny rivotra, afafinareo anatin'ny olona, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manan-kery amiko. Rava ny fanahy fahafatesana rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika. Handroaka antsika ny fanahy ratsy rehetra izay manafoka ny fiangonana, izay mandavo fiangonana maro, dia le fanahy zazavavindrano, fanahy ny ny esprit Jezabela, reny be dia be, ny fanahy fanahy ny adiady, ireo dia asan'ny fanahy fampisaviana, dia ny fanahy avy any anatin'ny rano, ireo mampiverin-dalana ny fiangonan'ny kristiana maro. Amen. Satria avy any anatin'ny rano. Dia mitondra ilay fanahy fijejojejoana, mitondra fanahy fijangajangana, dia be dia be ny tafalatsaka amin'io ny kristiana. Dia ny fanahy ratsy izay avy any anatin'ny rano. Tena koa ilay ray teneniko teo, ilay fanahy ny adiady, ny fifandirana, fitiavam-boninahitra, io ilay esprit ny losifera, ilay fanahy fireharehana, io ilay esprit ny dragona. Ka ho ravantsika sy harodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Satria tsy isika ihany no mila vonjy fa ny hafa ihany koa. Jesosy malala ô, eto izay Jesosy ô dia mbola mitsangana miady ho an'ny fiangonana Jesosy ô, satria tianao ny fiangonana, ho an'ny fiangonana rehetra izay efa tsy eo intsony Jesosy ianao, izay efa lasan'i satana, Jesosy malala ô, mbola miady varotra eto anatrehanao, ka ny asan'ny devoly rehetra izay manafoka ny fiangonana, izay manafoka ny mpanompon'Andriamanitra, manafoka ny kristiana, ny esprit ny dragona rehetra, ny esprit ny bibilava rehetra, Ny fanahy avy any anaty rano rehetra sirène des eaux, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, miala ao anaty fiangonana ianareo, ny esprit rehetra fafinareo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ny esprit mitondra ady, ny esprit mitondra fialonana, ny esprit mitondra fizahozahoana, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'ny fiangonana Andriamanitra, tsy manan-kery amin'ny fiangonana Andriamanitra, fiangonana izay mijoro amin'ny marina, Fiangonana tsy mijoro amin'ny marina dia aoka Jesosy ny ranao mahery, ranao mahery handoro ny asan'izy ireo, handoro ny firongan'izy ireo, ny flesy alefan'izy ireo, zana-tsipìka alefan'izy ireo, ny tafika alefan'izy ireo, ny fandrika alefan'izy ireo, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava tsy manan-kery, miala ao anaty fiangonana, miongotra ao anaty fiangonana, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davakin'elo, any an-davakin'elo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny tafika rehetra ataonareo, ny asan'ny famisaviana rehetra izay manavoka ny ny fiangonana, izay mahatonga ny kristiana matory, mahatonga ny kristiana tsy hivavaka, amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo, firongana entanareo. Haleloia, haleloia, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahin'ny bala rehetra, ny andriamanitry ny bala rehetra. Arodantsika ny andriamanitry ny bala rehetra any amin'ny firenentsika, any Madagasikara. Haleloia. Ao anatin'izay koa ny fiangonana efa be dia be mivavaka amin'ny andriamanitry ny bala. Izany hoe miantso an'Andriamanitra ihany izy ireo. Fa ny tsy fa tsy Andriamanitra antsika intsony, tsy Andriamanitra velona intsony ivavahan'izy ireo. Ireo mieritreritra mivavaka amin'Andriamanitra, fa ilay Andriamanitra efa tsy eo intsony. Haleloia. Marobe ny fiangonana mijoalajoala nefa efa tsy eo intsony Jesosy. Ka andao tsika mbola hitady ny tavan'ny Tompo ihany tsika, mbola hiady ihany tsika hitsangana ho an'ny firenentsika. Ny Andriamanitry ny bala rehetra arodantsika, ny sampy rehetra ao amin'ny firenentsika arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô, aoka ny herinao rery ihany no handrodana, handrava Jesosy ô, satria ny herinao dia ambonin'ny hery rehetra, ny herinao dia ambonin'ny hery rehetra Jesosy ô, mandrava ny Andriamanitry ny bala tahaka ny tamin'i Elia. Elia rehefa niantsoantso anao Jesosy malala ô, ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, dia nampidina ny afo ianao, nampidina ny afo ianao. Ho hitan'ireo andriamanitry ny bala fa ny andriamanitr'izy ireo dia tsy miteny, ny andriamanitr'izy ireo dia tsy mahery. Jesosy ô, eto izay Jesosy ô, dia handrodana ny sampy rehetra ao amin'ny firenenay, ny sampy rehetra mitsangana ao amin'ny firenenay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ravana ny sampy rehetra, ravana ny ozona rehetra, ravana ny sampy rehetra tsangan'i Losifera ao Madagasikara. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrodana, ny ran'i Jesosy mandrodana, ran'i Jesosy dia mahery, ny ranao Jesosy ô, tsy latsaka ho azy. Fa latsaka ho an'ny Malagasy ihany koa. Ny ranao Jesosy dia ho an'izao tontolo izao. Ka Jesosy arodanay ny Andriamanitry ny bala rehetra. Tsy manan-kery ao amin'ny firenenay. Tsy manan-kery ao amin'ny firenenay. Rava ny sampy rehetra. Ny sampy rehetra. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sampy rehetra mitsangana any amin'ny faritra atsimo, any amin'ny faritra atsinanana, any amin'ny faritra andrefana, any amin'ny faritra avaratra. Ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Any Diego, any Tamatave, any any Majunga, any Fianarantsoa, any Antsirabe, any Toliara, ao Tanarivo, ranao Jesosy, ranao Jesosy, mandoro ny sampy rehetra, mandoro ny sampy rehetra amin'izao fotoana izao, ny sampy rehetra, ny sampy rehetra, ny varatra rehetra alefan'izy ireo, ny fampiroroana rehetra ataon'izy ireo, ny ran'i Jesosy mahery, ny ranao Jesosy mahery, ny anaranao Jesosy mahery, mandrodana Andriamanitry ny bala, Mandrodana ny Andriamanitry ny bala, mandrava ny Andriamanitry ny bala, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Hatsangano Jesosy ny fifohazam-panahy ao Madagasikara. Hatsangano Jesosy, hiseho ny voninahitrao, hiseho ny herinao ao Madagasikara. Ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, ny anaranao ilay mahery, hisandratra ao amin'ny firenenay, hisandratra ao amin'ny firenenay, satria firenen'ny Jiosy izahay, satria firenena avy amin'ny taranakao izahay Jesosy malala. Ka aoka ny herinao, aoka ny herinao Jesosy, hidina ao amin'ny firenenay, hidina ao amin'ny firenenay. Ny ranao mahery, ny ranao ilay latsaka, ranao ilay mahery, handrodana ny sambo rehetra, handrava ny sambo rehetra, izay tafiditra any amin'ny fiangonana, tafiditra any amin'ny fiangonana, ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, harodana ny tsy izy rehetra, harodany Jesosy izay tsy izy rehetra ao amin'ny fiangonana, izay tsy izy rehetra, izay tsy avy aminao rehetra, fa tsangano ny fiangonana marina avy aminao, hatsangano Jesosy, ka harodano ny tsy izy rehetra, ravao ny tsy izy rehetra, ny Andriamanitra bala tsy miteny rehetra, harodana amin'ny anaran'i Jesosy, harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny sambo rehetra, ny sambo rehetra izay fafina ao Madagasikara, rava amin'ny anaran'i Jesosy, taona amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo, mandoro ny firongaretanareo, any an-davakin'elo, any an-davakin'elo, ny sambo rehetra, rava amin'ny ran'i Jesosy, haleloia, miala amin'ny firenenay, miongotra amin'ny firenenay. Haleloia. Oh. Holy are you, Lord God Almighty. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. You are holy. Yes, you are. Holy are you, Lord God Almighty. Cry out to him. Oh, ianao ny Andriamanitra mahery Jesosy. Worthy is the Lamb. Ianao ilay Andriamanitra nanao fanekena tamin'i Abrahama Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra ivavahana ianao Jesosy malala. Misaotra ny fiasanao teto fa mahery ianao Jesosy ô. Worthy is the Lamb. Haleloia. Worthy is the Haleloia. Izay rehetra ao anatin'ny ozona rehetra ato amintsika. Izay rehetra voafatry ny ozona rehetra ato amintsika. Maro be ny voafatry ny ozona. Voafatry ny ozona avy amin'ny fianakaviana. Voafatry ny ozona avy amin'ny fianakaviana. Haleloia. Amin'ny alalan'ny sampy. Amin'ny alalan'ny fanompoan-tsampy avy amin'ny ankohonantsika. Androany Jesosy hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanao. Haleloia. Androany Jesosy handravarava an'izany. Androany Jesosy handravarava an'izany. Ny fadimpanitra mamatotra amin'ny alalan'ny ozona rehetra. Mitenena ianao, tapaka ny ozona androany. Tapaka ny ozona rehetra androany. Ho tapahan'i Jesosy ny ozona rehetra amin'ny fiainanao. Haleloia. Ho tapaka ny ozona rehetra. Saotra Fanahy Masina. Ho tapaka ny ozona rehetra amin'ny fiainanao. Izay matoran'ny devoly ianao. Avy amin'ny ankohonanao. Avy amin'ny manodidina anao. Haleloia. Maro amintsika voafaritra. Maro amintsika voafaritry ny ozona. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Andriamanitra mahery mahagaga ianao, hiasa eto ianao Jesosy malala. Hanapaka ny ozona rehetra. Ao ny voafaritry ny fanahy manambady. Ao voafaritra Jesosy eo amin'ny ankohonany, amin'ny tokantrano maso, amin'ny fiovana lehilahy lehilahy isan-karazany. Maro be ny voafaritra Jesosy tsy afaka miala fa Ianao rery ihany no afaka manapaka an'izany Jesosy ô. Ianao rery ihany no afaka manapaka an'izany Jesosy malala ô. Ka aoka hitratsehatra eto Ianao. Aoka hitratsehatra eto Ianao Jesosy ô. Ao ny voafaritry ny fitafiana tsy mendrika, voafaritry ny Jezabela. Jesosy ô, Ianao no hanafaka. Ianao no hanafaka. Ianao no hanapaka ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tovela avy Nazareta. No androako ny asan'ny devoly rehetra. Ny asan'i Satana mamaritra ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Izay manisy ozona amin'ny fiainan'ny tsirairay avy izay tonga eto. Jesosy aoka ny ranao mahery. Jesosy aoka ny ranao mahery amin'izao fotoana izao. Hiditra any amin'ny tranon'ny tsirairay avy. Hiditra any amin'ny toeran'ny tsirairay avy. Hanapaka ny ozona rehetra mamatoran'i Satana. Izay rehetra voafaritry ny lainga rehetra. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny faritra rehetra amin'ny lelan'ny tsirairay, amin'ny lelan'ny tsirairay, izay mamaritra ny lelan'ny tsirairay. Tapahana amin'ny anaran'i Jesosy, tapahana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny ozona rehetra, miala ny ozona rehetra matoran'i Satana. Ny lelan'ny tsirairay avy izao anatin'ny lainga, izay mifaritra amin'ny lainga foana. Ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandrava, mandrodana izany, izay rehetra voafaritra. Ao anatin'ny fijangajangana. Haleloia. Izay rehetra voafatry ao an-tokantrano maso fijangajangana rehetra. Izay rehetra voafatry ny fijejojejoana fitafiana tsy mendrika. Ny ranao Jesosy mandoro. Ny ranao Jesosy mandoro ny ozona rehetra. Ny ozona rehetra matoran'i Satana. Rava matoran'i Jezabel anao. Rava dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro ny ozona alefan'i Jezabela rehetra. Afaka ianao manomboka izao. Afaka ianao manomboka izao. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny esprit Jezabela rehetra mamaritra anao. Mamaritra anao amin'ny fitafiana tsy mendrika. Mamaritra anao amin'ny fijangajangana. Fanahy zaza vavin-drano. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Fanahy fijangajangana rehetra. Rava mirodana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery eo ianao. Tsy manan-kery eo ianao. An'i Jesosy eo fa tsy ianao. Miala tao ianao. Fa lasa vavin-drano. Miala, miongotra. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Jésus. Misy amintsika voafaritra amin'ny fianakaviana. Ao anatin'ny fampisaviana. Ao anatin'ny fampisaviana. Jesosy malaro. Ianao handrava an'izany. Ka ny fanahin'ny fampisaviana rehetra avy amin'ny ankohonan'ny tsirairay avy, izay mamatotra amin'ny alalan'ny chaîne, izay mamatotra amin'ny alalan'ny chaîne, ny tanana, ny tongotra, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy, rava, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny ran'i Jesosy, tapaka amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manapaka, ran'i Jesosy manapaka ny faritra rehetra, ran'i Jesosy hanapaka ny faritra rehetra amin'ny tanana, amin'ny tongotra, riaz karaba, riarararara. Satria ny ran'i Jesosy dia mahery, miala tao ny ozona rehetra, miala tao ny ozona rehetra alefanareo amin'ny zanak'Andriamanitra, miangitra amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davakin'helo, ny saina rehetra tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny ozona rehetra vavinareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ilay sabatra mahery Jesosy hanavatsavaka ny ozona rehetra, hanavatsavaka ny ozona rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Mitenena ianao ho afaka ianao. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Voafaritra rehetra ao anatiny. Lien. Lien ny sorcier amin'ny fianakaviana. Haleloia. Misy mitondra ny anaranao, misy mitondra ny momba anao, misy hanao sacrifice ny fiainanao. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava dorana amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny anaran'i Jesosy, miantotra amin'ny anaran'i Jesosy ny ozona rehetra. 15 jours ianao, raha teto foana anao 15 jours, tsy very fotsiny zany, tsy very ho azy zany fa Jesosy manafaka. Haleloia! Satria mahery ny ran'i Jesosy. J'ai dit au nom de Jésus, le sang de Jésus est puissant. Ny ran'i Jesosy manapaka ny ozona rehetra. Satria henoko miteny Fanahy Masina ozona marobe no anatin'ny voaozona. Haleloia! Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery ao anao. Miala, miala, mandositra Satana. Mandositra amin'izao ora sy fotoana izao. Mandositra amin'izao ora sy fotoana izao. Haleloia. Izay rehetra ao anatin'ny fanahy manambady. Jesosy anao nampatapaka. Hanapatapaka an'izany ary hanala an'izany. Jesosy, afaho izay rehetra voafaritra ao anatin'izany. Afaho izay rehetra voafaritra ao anatin'izany. Ianao ny hanafaka, Ianao ny hanapatapaka ny ozona rehetra. Tapaka ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, satria ny ranao mahery. Tsy afaka hanafitafoka intsony ny fanahy manambady. Tsy afaka manafitafoka intsony ny fanahy manambady. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Teneno ianao zanak'i Jesosy ianao. Jesosy ô zanakao ireo. Zanakao nofidinao. Nofidinao Jesosy malala ô. Ka ianao napaka ny ozona rehetra avy amin'ny fanahy manambady, na avy amin'ny ankohonana izany, na avy amin'ny fanahin'ny zazavavindrano, na avy amin'ny sirène, sirène du ciel, na ny le reine du ciel. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Mahery ny Jesosinay. Mahery Jesosinay ka tsy ananareo fahefana, tsy ananareo fahefana ireo, an Jesosy ireo, an Jesosy fa tsy anareo, ka izay rehetra efa nantsoinao sy nofidinao Jesosy ô, dia tsisy afaka marombaka any eo am-pelatananao. I worship you, Lord, I worship you. Oh merci Jésus, misaotra Jesosy ô, fa ho lafaka izay ao aminao, ho lafaka izay ao aminao, ho tapaka ny ozona rehetra fanahy miditry ny lanitra Jesosy ô, hiala ny ozona rehetra amin'ny fiainanay, haleloia. Holy Lord. For your name is holy. Amin'izao fotoana izao ianao, mitenena amin'i Jesosy. Anatin'ny fahanginana ianao, mangina antsika, dia henointsika fa hiteny amintsika ny Tompo fa nanafaka anao Izy ary mbola hanafaka anao foana. Haleloia. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship. the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Amen. Raha nisy teny azonao tao an, dia izay ny teny nomen'i Jesosy anao. Ny teny nomen'i Jesosy ahy dia zanako sy ny asan'ny tanako dia adidiko ihany. Mino aho fa nomen'i Jesosy teny koa ianao an, tao anatin'izay. Haleloia. Isaorantsika lehibe ny Tompo an, amin'izay fanafahana izay satria teto izy niasa, niasa izy ny Tompo na zavatra na mety ho 5 minutes niasany teo an, fa manafaka zay. Haleloia. Dia efa niasa ny Fanahy Masina. Amen. Dia amin'ny famaranantsika azy moa tsika dia tena hampiasa dia tena hoe hanao délivrance, fanafahana eto an, vavaka fanafahana sy dia amin'ny ran'i Jesosy, vavaka fanafahana amin'ny ran'i Jesosy sy fiderana sy fankalazana no ataontsika eto zany an, ny amin'ny famaranana ny fifadian-kanina. Amen. Dia miaraka hira antsika ho famaranantsika ny fotoana. Haleloia. Efa reraky ny fiainanao sy nahita izay nombany intsony, saika latsaka tanatin'ny famoizam-po aho, tsy haiko intsony izay natao. Soa fa toky ianao nanarina ahy, nampitraka namonjy ny fanahy, nositraninao ilay fery tato anatiko izay nandratra ny foko. Manana Tompo fa manana Anao, niova ny fiainako Tompo tao aminao. Tsy Manaiky izany, Jesoa-nao no fanaiky fampahery hatrany. Tsy misy mampanala ny Tompo ny momba antsika, tsy maintsy ho tafita. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Miorena, miorena tsara ianao, n'inon'inona adina olana dia mifikira amin'ny Tompo ianao. Aza miala amin'i Jesosy ianao. Miorena tsara, inona ady misy eo amin'ny fiainanao? Miorena tsara, aza adino fa efa vaninandro farany izao. Miorena tsara, inona ady misy eo amin'ny fiainanao? Miorena tsara ianao. Miorena tsara, inona ady misy eo amin'ny fiainanao? Miorena tsara, aza adino fa efa vaninandro farany izao. Miorena tsara ianao. Mahereza foana foana ianao. Haleloia, miorena tsara tsika, aza miova. Haleloia. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava ny fanantenantsika Jesosy. Tsy ho rava, Haleloia. tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Na mafy aza ny ady ety, zahay tsy ho kivy satria manam-petra sy haharitra akory, hody fifaliana ny andro mahory. Na mafy aza ny ady ety, zahay tsy ho kivy satria manam-petra sy haharitra akory, hody fifaliana ny andro mahory. Amen. Haleloia. Tsy ho rava ny fanantenanao Jesosy. Mahereza daholo tsika fa Jesosy tsy mandao antsika. Tsy mandao Izy. Eo amintsika foana Izy. Amen. Vetivety fotsiny fahoriana ety ambony tany. Haleloia. Tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava. Amen amen tsy ho rava ny fanantenantsika an'i Jesosy a. Mahereza daholo a, maharita hatramin'ny farany a. Iniana ny ady atrehinao a, problème atrehinao. Dia izay le hazo fijaliana entinao. Dia le hazo fijaliana tsy azo ialana. Ento foana ny hazo fijaliana satria na Jesosy ary nitondra ny hazo fijaliantsika. Aleloia. Fa amin'ny farany ny valim-pitiantsika any an-danitra. Miandry any an-danitra ny valim-pitiantsika koa mahereza daholo a. Dia ny fotoanantsika ny amin'ny sabotsy, sabotsy moa androany? Eh, rahampitso maraina zany, androany maraina. Azafady. Rahampitso maraina, alahady maraina be zany le izy. Any amin'ny 2 na amin'ny 3 maraina any ny tapany fa manaraka amin'ny fadikanina ataontsika. Dia ny fijoroam-bavolombelona moa zany lahady. Iny tsy rava fa juste fijoroam-bavolombelona no arahantsika. Amen. Dia mirary antsika rehetra samy tahin'ny Tompo daholo a, homban'ny fitahiana maherin'Andriamanitra. Amen.